Fiarahamonina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy, tohanan'ny Vondrona Eoropeana, dia manainga ny Malagasy rehetra hiara-hientana amin'ny fanamarihana ny 16 andro hiadiana amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy ary ho fampivoarana ny zo maha-olona, ny 25 novambra hatramin'ny folo desambra 2021. Aoka izay ny tsy fitoviana eo amin'ny lahy sy ny vavy, izay sakana ho amin'ny fisitrahan'ireo vehivavy sy tovovavy ny zony ary tsy ahafahan'izy ireo miaina anaty fahafahana lavitra ny herisetra sy anaty fahaleovantena tanteraka. Dia isika rehetra no tsia amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy, tsia amin'ny fanambadiana aloha loatra. Ndeha hiara-hientana mba hanorina fiarahamonina anjakan'ny miralenta sy ahafahan'ny rehetra mandray anjara. Pour que votre événement soit le plus marquant de votre vie, Dream Maker sera votre wedding planner de premier choix. Faites-nous aussi confiance dans l'organisation de votre baptême, anniversaire ou tout autre événement festif. Dream Maker vend des robes de mariée et robes de fiançailles, ainsi que divers accessoires de mariage, décoration et location de matériaux de décoration. N'hésitez pas à nous rendre visite à Faravouach, sur la descente vers Ambohijatovo ou prenez contact avec nous au 034 88 995 65. Dream Maker, notre expertise au service de l'événement de votre vie. Fety faran'ny taona sahady miaraka amin'ny Cosmos! Mividiana entana manerana ny magazay Cosmos na ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg hatramin'ny 15 janoary 2022 ary mandraisa anjara amin'ny tombola amin'ny faran'ny taona fa mety ianao no anisan'ny tsara vintana amin'ireo olona efatra amin'ireo look-in manova maimaimpoana ny entana ao amin'ny efitrano fandraisam-bahininao. Ny andindininy eny amin'ny magazay. Ankoatr'izay, misy ny promotion fanomanana ny fety izay ahafahanao misitraka fihenam-bidy hatramin'ny 50%. Fety tsara homana miaraka amin'ny Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Miarahaba zany e. Miarahaba Cyril. Eh miarahaba. Taitra be mihitsy ianao fa. Eh mbola mbola kofokofona kely tsy manino. Mhm. Sao dia mba misy kepto any. Eny. Tsakona mivadika. Hmm, Tsisy an. Ngamba zeto DJ anareo zeto no to. Dia zao e, ay iny zany aloha iny zay koa mbo nijery télé tamin'ny alina aloha zany dia iny zany e. Arahaba talio iny elona an. Mandeha kama koa nge iny. Faly be, faly be Eny zany ianao. taty. Za ve? Mhm. Ny anah no nalaiko tapiky manao mba iny anjevana ko. Ay. Za ange efa nazava be ny bandy ery amin'ny fokontany nanao zato sy nanana tamin'ny fotoana nanaovana baolina tamin'ny basy koa misy mahay be. Zao lery mitarika sarety miaraka aminay io. Inona moa zay baolina doza azo. Ka tsika hoa ato misy resaka nalefan'olo io mbo resaho momba ny PPN ity. Inona moa dikan'ilay izy hoe po- pose produit de Marina izany? Marina izany. Prem, premier, Premier. ne, ne, premier nasesiny-ty. Nasesy? Ahoana? Produit de père, périmé, produit périmé nasesiny-ty? Ah. Hein? Inona? Tsy nasesiny-ty izany. Ka ohatran'izany, za tsy ilaina rehetra eto, indraindray aza lany andro dia mbola amidy. Produit de périmé nasesiny-ty. Diso, produit de première nécessité. Eh, eny amboary kely any aloha. Ambato, ambory vy. Ambory. Pro- ah, zao e, le izy maninona raha adika hoe zavatra ilaina andavanandro. Hmm? Mhm. Zay an. Ary Z- mahay Z ihany ange ity I Cyril ity A. Z I Mhm. A. Dia amin'ny alina zany tsy mila. Ah, Misy nge zavatra tena ilaina andavan'ny alina e. Ohatra hoe inona? Boka fotsiny. Vy anao handoko azy. Misy sary tonjoko eo. Dia zay, raha ny any amin'ny voalohany miady hevitra be ny olona hoe ny tena inona ny tena hoe zavatra ilaina andavanandro ataontsika zia. Zay an, hoe vary, laoka. Hum? Fa angaha moa zany ny vary tsy azo hanina amizao? Sa ny lao- ny laoka koa zany zany ZIA. Dia avy eo menaka, menaka ve ZIA? Fa raha menaka moa mila inona raha tsy misy laoka andeha endasina na tsonjo na mofo na prix-perdi. Ilaina iny. Ary ny hena tsy izy intsony an. Hmm? Dia za zany mieritreritra hoe raha asisinao zany ireo zavatra ireo an, dia mbola miampy ny zavatra hoe vidiana fa sady azo mivaingana fa tsy miditra am-bava. Ah. Ah, ohatra hoe ny jiro, ny rano, ohatran'izany. Zay le ZIA a. Zay mbola miteny PPN eo, PPN-nay tsikelikely eo a. Fa fiteny gasy an'izay. Hum, lafo be hono zay dia. Ze- De nefa misy laharany faharoa a. Hum? De ny hena ozy aho teo de miampita ny mofo, mofo. Mofo. Misy betsaka Cyril tena tsy kosa velona angamba raha mofo. tena Tsonjo. Tsonjo. Tsonjo, atikena. Ah. Akoho didin'akoho nendasina. Reny izay dia anaiko. Reny zavatra iainanay andavanandro. Ary ny karatoa? Karatoa no miankina amina nosy-patsany. Ka nisy karatoa tsara be zay tamin'ny zoma fa adinoko nitondra nody ah! De io zany ny aody fa maninona ty laoka ty miverina injoe. Tsy haiko ah, ianao. Fa misy indray zavatra tena hoe zavatra zay da ia fa izy tsy miditra am-bava araka le teneniko teo. Ny po, ny tsaina, ohatra. Za zao mahita hoe zay da ia zao a. Hum? Ny kapoty. De ny paraky. De ny sigara. De ny kôsôma. Manaiky ianao sa tsia? Manaiky. Fa zava-tsy ilaiko andavanandro zany. Le kapoty miditra am-bava. Za vao tsy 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 haiko. Nga ny anao a? Eny e. Aa ohatrany hay le fonony, le kokerina kely. Hein, kokerina kely. Tena zaho anje mandeha fa Tapahana tena mihitsy. vonona be le sipa vao nijereko kay le saosy am'le lasopy haingana be reny le le voatondra tany le izy. Gaga be aho vosy hoe namovoka ty kapoty ty le asa. Sady sakay teo kay. E zay a kapoty a paraky a sigara kosôma. Fa misy koa Fa reo ve tsy karazana maintsy- zava-tsy reo ve ilaina tsy maintsy andavanandro a. jifaina e? Zava-tsy ilaina andavanandro. E, miarahaba ty ty raha. Zao izay mihitsy inona zao ny izay dahia any aminareo any. Inona ty, ty bisous amin'ny Larissa hono ny azy ny zava-tsy ilaina andavanandro. Fa izay tokoa tena zava-tsy ilaina andavanandro. Na mihinan-kanina tahaky ny inona ary ianao ka miha-mora mividy ny vary, ny laoka, ny menaka, ny hena, rehefa tsy ampy aminao ny fitiavana, tsy ampy aminao ny vavaka amin'ny Tompo ao ambony, tsy ampy aminao ny fifankaitana amin'ny fianakaviana, tsy ampy aminao ny akamy. Fa rehefa mody ianao dia miarahaba rindrina ao an-trano, mivadika eo am-pandriana ianao, ny ato ankilany rivotra, ny ato ankilany kajaja. Ny ao ambadika kisoa. Dia miara-mieritra eo zany na tsy arovana an-dRamelitiny. Zay diako izany. Taiza koa ianao nahita olona afaka mividy mofo nefa mihinan-jery dia tsy mahatsiaro fahasambarana. Zay dia zany. Ka zay ny fandehany. Io moa zany misy fiteniteny ankehitriny hoe Fandaniana nahazo nataonao de nanomboka ny hoe oviana ny hoe izany e? An? Fandaniana Tamin'ilay nataonao. za aloha nanomboka tsy nahita tory niandry an'ity Bolan d'Or ity. Eh. Hoe oeraoera, oeraoera, le tena fiteny an'iny hoe zany de niainga tamin'le hoe hum, hoe zavatra kely nomena de misy fisaorana foana ve? Fa tokony misy ny zavatra normal mihitsy ohatra hoe vita zavatra ambany. Ka le oeraoera raha vao ohatra ka midina ny vidin-javatra de ahoana ozy ny olona? Misaotra oera-po oera-tsaina. Hoe oeraoera tsy maintsy mandeha ny ao. Oeraoera-po oeraoera-tsaina. Misaotra. Hum? Fa raha vao tsy mety io, de inona no mahazo an'le olona? Oeraoera setsa. Ay. Oera, efa hainao le oera setsa atao amin'ny vehivavy? Ay, Sady iny mandoky ianao no mitefaka. Herisetra le retsy a. Oera setsa e. Iny re. Ah, de zay ny fandehan'le izy zany. Fa mbola misy PPN na zay dahia anankiray. Zay tena ilaina. Nefa izy io zany an, tsy midina kosa ny vidiny fa miankina amin'ny fampiasana azy e. Tsy hainao? Ilay fanonjo adala volamena. Tapitra azy be loha. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava iray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com. zany tafiditra anaty miala tsiny am'le le le za le nanao an'izao a any a tsy miteny ratsy mihitsy aho amin'io trophée io. Lewandowski iny. Ah, ah, ah. Matetika manko ny zava-tsy eritreretina fa maninona kosa izy Eh. fanonjo tsy manan-tsiny. Hum? Bois du Iny plaisir zany io. ity ankavia ity. Plaisir lany iny. Le fikotiana vola e, reny le izy de atao ohatr'izao. Ny sinoa vavy mifaly amin'iny ngamba. Ao, ah, ah, ity le le vola. Eh, le ikotiana vola de Eh, zay mampatao ohatray. plaisir azy. Cyril, miala! Ah, miarahaba antsika rehetra. Salama daholo e. Eh. Goty Efa miarahaba Larissa antsika rehetra ihany koa. Mpandiakama Iantsavidy. Ah, 30 novembre. Ho anareo nijery an'ilay sary nataoko omaly pronostic ny ahy iny a. Fa rehefa hoe Lionel Messi zany ny lanin'ilay mpifidy a. Za tsy mamoaka voambolana matsatso be dia be io fa baolina kitra moa ty a. Ohatran'ireny le safidy samihafa ireny io e. Raha ohatra zao i Larissa zao tenena hoe artiste féminin international de l'année ohatra. Iza zao raha mihaino ianao dia mihaino eto amin'ny RDJ ianao dia mihaino radio ianao. Le tianao mety tsy tiako. Ianao rery no mpifidy grands électeurs. Iza ny ianao ny artiste féminin de l'année amin'izay hira mba henonao taorian'ny confinement sy ny hira mivoaka sy ny sisa. Ed Sheeran. Ed Sheeran anie lehilahy e. Ay, ay moa féminin. Vehivavy, ah, féminin ka. Presque, presque Ah, Dua vehivavy. Lipa. Dua Lipa. Duo nga zany. Ah, aha. Ny anahy aloha zany tsy hoe akory hoe mananona fa ny anahy zao zao a, ny hira nanamarika ahy indrindra, tsy tadidiko hatramin'ny titre, dia le hiran'i Bruno Mars miaraka an'ilay kôfy be manao clip ohatran'ny miteny vely iny, le mihetsiketsika iny izy, tiako iny a. Fa ry leroa ny moa Moa featuring titre moa iny iny. marina ray antsa le. Ya hirahira iny. Hein? Le miaraka Ao. am'le bandy le ohatran'ny Le le velively any clip-ny izy. leroa ny manao ohatran'ny manao faux live eo amin'ny plein air iny dia Bruno Mars ohatran'ny miverimberika iny mahafinaritra e. Mahafinaritra anah zao ireny a, mahafinaritra anah iny. Fa ny hira isaky ny mivoaka isan-taona misy tiako taloha foana fa tsy mahatsindry an'ilay izy. Nenahy zao raha Io moa vehivavy zany dia de karazana hoe hoe Ah. métaphore amin'ny resaka baolina. Nenahy i Adele zao no nomeko raha goty raha ohatra hoe sipa. Le hiran'le vaovao iny sa i Adele amin'ny Ah, fiainana le mihitsy? vaovao ka le Le Easy vaovao? Easy on Me. Nanamarika be an'ilay iny sa tratra matraka azy Easy on ialahy? Me. Hitan'lah hoe tsara ihany composition n'iny hira iny. Sady matraka azy no tratran'ny Fa inona ny titre an'ilay iny tsirana vazo le iny? ohatranao rera be manitsidina iny le ry? Ba- Save- ah. Badabi. Ah, ny Voatabia. anazy zao. Badabi. Ay, le misiditsidina. Badabi, le eny le ry Raha tsy vadiko rery diso e. aho, le vadiko rery Badabi iny. Badabi. Hoe Ahoana ny ratsy fa- akanjo hono zany e. Ah. Tsy ohatran'ny Zany e. antsika hoe manao jean Anona, tsara anona tarehy. tena tiako tenenina ka. I The Weeknd. Ah, Ah, ay le le lazaiko amin'ny fa hoe Hira vadika iny molotra ramanonaka ve? Ah, tena nidinihanao tokoa ve ny hiran'le ry e? Nihaino maromaro ianao. Nihaino Ze. maromaro ianao. Ah. Dia ny beat no mahafinaritra ao anatin'le izy sa ianao mihaino mélodie sy texte ihany? Sa ny beat ny weekend? Ah, B-E-A-T tompoko a. B-E-A-T, ah. Sao dia lazaina B-E-A-T, fa hoe- ah. Satria za zao mahita hoe raha hoe Salut beat, Daniel. hein? Ao Eh. anatin'ny mozika ankapobeny zany zao a, dia Taloha- tsisy catégorie zany le atao hoe coup de cœur e. Fa rehefa hoe mahafatifaty ny mijery an'i Lionel Messi dia zay ny adihevitra nandritra ny tontolon'ny alina ary nofohazako tamin'ny telo sy fahatelon'ny maraina mihitsy hoe le travail et la technique plus no, no VS contre le travail et le talent hein, contre le mahafatifaty et le sympa contre. Ah, za zany a io le publication nataoko eo a fa tsy nilahatra raha ny tokony ho izy akory ara satria raha bain zany ihany nataoko fahatelo normal be ny safidy samihafa io zay mety ho influence Qatar tsy fantatra mety hoe Lionel Messi na tamin'ny efa-taona raha nahafinaritra le olona voatao mitondra ny lohateny hoe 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 DJ Ino hein? Ohatra DJ Ino. Ah, DJ Ino nge ny vo mifidy manohanao fandaharana le olona mifidy a de olona 170 Ao anatin'ny fifidianana tsy haiko izay CENI an'ny France Foot sy ny sisa fa io tantara io koa azavaina amintsika fa ny France Foot no revue natanjaka tamin'ny famoahana ara-panatanjahantena sy namorona ny atao hoe trophée momba ny foot tamin'ny fotoana namoronany azy fa any Angletera misy ny tabloïd samihafa izay mamoaka momba ny kitra any Italia misy ny boky samihafa mamoaka ny any Espagne Matanjaka daholo izany rehetra izany fa France Foot namorona an'io. Nisy fotoana lasa nizara roa izy io. Dia lasa misy hoe mahay baolina avy any amina fédération iraisam-pirenena, misy hoe mahay baolina nataon'ny France Foot ihany, ny anarany tsy tena tadidiko fa nisy anankiroa ny trophée tamin'izany. Dia nomena ihany, dia nomena ihany. Izao izy izany miverina an'io trophée ballon d'or de France Foot io. Io any ambadika indray an, mbola mety ho resaka ara-bola fifanarahana amin'ny télé io, ara-bola fifanarahana amin'ny fédération iraisam-pirenena io, ara-bola samihafa amin'ny sponsoring sy ny sisa io. Izay influence izay. Tsy formalisé mihitsy aloha raha ohatra ka ny antsika aty hoe allo nandray vola anie hono i anona de nividy ny anona. Nividy ny anona. Noho izany amiko amiko a subjectivité Raimbozy adika amin'ny hoe Zany ny subjectivité zany an dia hoe mijery ny olona iray karazany amin'ny bika aman'endriny. Ka le bika aman'endrika eo amin'ny baolina kitra dia inona hoy ianareo? Ilay baolina eo amin'ny tongotry le olona sy ny fihetsiky ny vatany eo am-pitondrana an'ilay baolina sy ny baolina mety ho matiny ary ny passe décisive nataony. Any zao a, any zao re- resaka resaka manampo-drano ahako zany satria za manokana moa zany raha baolina kitra zao de ndana mody daholo nareo zareo niresaka eto hatramin'ny sasany tsy olona any azonareo le azonareo sentiment-ko anatin'ilay izy tsy votant ah tsotra ohatran'ny zahako ny tsara tamin'ny pazapa ny safidy tamin'ny Melky sy Sitraka ary Itosy ary sy ny sisa an raha votant tamin'izay tsy azon'ny olona fa i Sitraka no nofidiko fa noteneniko Sitraka hoe ny vahoaka tsy nifidy an-dRalahy fa i Melky no tena nifidiny fa zay jury taim-bava ny azoko tamin'izany votant no mifidy raha za no mifidy a za de Lewandowski no ataoko voalohany raha za Ny antony, hitako hoe sahirana hahazo ballon d'or raha vao tsy ao amin'ny ekipam-pirenena dia nefa le donne ekipam-pirenena tsy avy amin'le bandy loatra io fa avy amin'le miara-manao baolina aminy ao anatin'le ekipam-pirenena io satria tao anatina berceau nahafatifaty mihitsy ny nisy an'i Lionel Messi nandritra ny Copa America. Fa ny ekipan'i Pologne, Pologne moa ity lasa coupe du monde sa manao barazy? Zay iray alehany an! Barazy? Manao barazy zao Pologne. Karim Benzema nanala sahala kely tany am-boalohany fa nony efa lasa i CR7, lasa ninatanjaka be izy tao anatin'ny Real de Madrid. Izy koa mety misy revirevy mahakamokamo ny olona ihany amin'ilay zavatra nahazo azy iny. Izy koa nefa ny balle au pied raha ny tena marina tsy tena misy be hoe jerena be fa izy tena mahay mitady espace dia ny calibre mitovy izy sy Ra-Lewandowski. Raha olona mahafatifaty zany dia Lionel Messi i N'Golo Kanté a, dia i ra Jorge, Jorginho zany. Zany hoe mahafatifaty ny mijery an'le bandy eo am-pilalaovana baolina. Zay zany ny dia ameko anareo ny fitenenana. Raha ho ahy manokana, mahafinaritra ahy foana ny miandry an'i Lionel Messi hoe iny le baolina fa azony. Ny zavatra mahavariana fotsiny ao anatin'ny adihevitra tsinona dia hoe rehefa tena ery ambony be ery le bandy a, mahazo taim-bava loza-tany kokoa noho ry Bergamo te le le tsy tafangatra ry amin'ny division 1 akory. Hein? Satria izay ka zay le izy. Zay le izy. Lionel Messi zany a no lany tao anatin'ny safidy point moa io Point hoe izy. misy hoe mifidy iray roa telo na efatra na firy moa izy raha Bandeka mbola miala izy rehefa avy eo fa dia Lionel Messi. Ny kisarisary amin'izay izao ny ekipan'i Pologne araka ilay resakintsika teo, Lewandowski zany tao anatin'ny Bundesliga izy no nahazo fandresena, maharesy izy amin'ny Bayern, maharesy izy amin'ny Supercoupe ohatr'izany, Supercoupe d'Allemagne sy ny sisa. Fa betsaka Fa i be zany Ramilamina Messi a, nahazo Copa America izy, zava-dehibe izay. Dia misafidy amin'izay ilay olona ohatran'ireny hoe grands électeurs ireny, dia iny ny vokany. Noho izany, loin de moi l'idée de vous dire hoe apondra indray nareo, tsy apondra mihitsy nareo mamoaka an'le voambolana fa mivoaka be dia be ato anaty publication zany le valiny eo ambany hoe halatra Ie. anjarantsika Be dia be mihitsy mikozy an'izay. Ary ny sasany ara miteny an'izy ka raha amin'ny mikozy teny an'izay ireo frantsay olona ireo mihitsiny. tsy raharahako raha za raha izaho raha hoe frantsay ny France Frantsay. football andana mijery ballon d'or any a- any a- ma- any a- i Azerbaïdjan e Izay fa raha za any Azerbaïdjan no manao safidina ballon d'or aho dia i Chic, i Chic no mahazo an'io ao amin'ny République Tchèque. Izy no mahazo ny ballon d'or. Izany hoe amiko, amiko a, ny fampiasana voambolana samihafa amena argument ihany. Za akory tsy miteny anareo miteny hoe halatra io, hoe mitondrà porofo. Za tsy hiteny an'izany e. Azo raisina fa tsy mitombina raha vao izany. Fa hozy aho hoe revy io leretsy a! Sasany zao tena miteny mihitsy hoe tena victime ana injustice mihitsy hono ny Robert fa tena tokony lery mihitsy ny voalohany ao anatin'ilay izy a. Zao a, Mety zavatra namboamboarina eh, zao a, indray io eh, zavatra zao a, io. ho ta- namboamboarina, ina- raha amboarina moa io, ino ataontsika moa ka? Ino koa ataontsika? Ka zay koa io. Adonay amin'ny vato ny lokony amboarina ko. Ohatra. Ohatranay tamin'ny De zao, Novigasy ihany io. aza mijery an'ireo bandy ireo intsony rehefa manao baolina ireo. Aza mijery an'i Messi intsony rehefa manao baolina satria masosotra. Miangarana be mihitsy ilay Messi. Mahatsiravina mihitsy. Na dia mahafatifaty ary ireny zanany ireny, mise en scène ireny, tsy zanany akory ireny. Ireny telo lahy ireny, nividianany palitao mitovy amin'ny aminy mihitsy. Mahatsiravina mihitsy. Efa efa vita ny vote tamin'iny. Vita ny vote. Ny an'i Lewandowski io tsodotsoda ny vadiny eo ny ataony aloha amin'ilay vao manomboka. Eh, Benza Fa Cristiano moa dia tsy hita fa tsy afaka angambany Ah, izany. Benza sy Cristiano nge mahay mahay hoe Ah, fa le izy koa nge efa fatapatatra mialoha nge dia ohatr'izany koa e. Fa nahafinaritra raha tonga tao. Ohatra hoe Rodri izao. Rodri sa Modri? Rodri. Modri, Rodri jeune. Izy iny ko. Izy ny tanora nefa raha za zao zao mijery an'ilay tanora, tsy izy no ataoko mahay be ao fa i Vinicius. Ny fahaizako izy ireo, Vinicius angaha raha vao ohatra hoe satria tanana ny foko. Ohatran'ny hoe tsy manana. Eny e, toy izay ry havana ny ady hevitra be dia be fa. Mbola mafanafana kely aloha ilay izy. Ah, ka tsy ohatra anah manokana, afanao le retsy. Afanao rehefa ohatra hitanareo mety fa. Afanao fa tsy ny tiako tenena amin'ilay afanaina ady hevitra ambony tambony antsika io e. Inona moa ny azonareo atao? Ndana manoratra any amin'ny Infantino. Ndana manoratra any amin'ny directeur général ny France Foot. Ie. Dia asio hoe KITABO sy ny sisa tsy nitohy. Ataovy an'izany izy dia izay. Ny antony dia izao, ny ady hevitritsika samy itsika tsy manakana ny maha ambony be an'ireo bandy ireo, ambony be ireo bandy ireo. Robert Lewandowski izany teneniko anareo fa mieritreritra aho hoe amin'ny herintaona na amin'ny 2 taona mbola hahazo ballon d'or io. Fa saingy izao miankina amin'i Pologne io. Tena miankina be kosa e. Miankina ka. Ary afaka ho tanisaina anareo rehefa avy eo hoe ohatra hoe Franck Ribéry. Be dia be koa nge tamin'ireny hoe zao manajo karozo na zao na. Fa zay nisy niteny mihitsy hoe ratsy tarehy Ribéry fa inona moa no idiran'izany? Resaka Ratsy tarehy ve foot misy le an'i- resahana fa ratsy tsy hoe tarehy ve misy resaka an'ireny- mystère akory na manekina. Ratsy tarehy ve tsy misy an-dRazaplex avy any a- azo izy. Ny anazy werawera d'or ny azy. Ao resao daholo zay resahanareo amin'izay. Any resahako indray aloha raha vao ty nisy tranga ohatr'izany teny aminay teny Avaradrano teny fa hitako ohatran'ny hoe Nisy zavatra nitranga? Ein, ohatran'ny hoe vendrana ihany aloha ilay olona ilay hoe tratran'ilay izy satria hono nisy olona angaha hono niteny an-dry zareo hoe misy saribao mora be ary aminay ary 1700 ilay izy. Ka Dia? izao Fa tsy ny sucrerie complète. Ah, tsy resaka iny indray. Satria ny teneniko anazy ohatran'ny very indray ny olona niresahany azy satria le entana mbola tsy azon-dry zareo akory hono dia efa nomen-dry zareo hono le vola. Fa ndao nareo hozy izy manaraka raha ary dia teny an-dalana teny a, nitsoahan'le Efa ramatoa. efa mba miteny amin'ilay olona foana amin'ny ankehitriny aloha, mahaiza manao zavatra am-pandinihana fa vala- fa latsain'ny zava-misy rehefa avy eo. Ny an? Zay nge ho'a e! Za mite- Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery. Hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. Iatohan'ny Shell ny fiainanao mandritry ny herintaona. Karama herintaona ho anareo mivady, hofan-trano herintaona, solika herintaona, écolage herintaona ho an'ny zanakareo, jiro sy rano herintaona, fiahiana ara-pahasalamana herintaona ary fiantsenana maimaimpoana amin'ny grande surface mandritry ny herintaona. Omen'ny Shell maimaimpoana avokoa izany rehetra izany mandritry ny taona 2022. Manjifa solika 50 alina ariary amin'ny alalan'ny carte Shell na Visa ary arotsay ao anaty vata ny tapakila misy ny anaranao sy laharana findainao ho fandraisana anjara amin'ny fisarihana. Ny fepetry ny tolotra dia hitanao amin'ny www.shell.mg. Et les prix augmentent tout le temps. Mais où est-ce qu'on peut encore trouver des prix bas en ce moment? Tchibo! Tchibo! Kibo vous ouvre ses portes avec des prix hyper bas toute l'année. Particulier, Kibo. Professionnel, Kibo. Revendeur, c'est Kibo. Vos courses au quotidien, trouvez-les chez Kibo. Plusieurs marques disponibles avec des milliers d'articles au choix. Vous ne pouvez pas venir chez Kibo? Kibo peut venir à vous. Commandez en ligne sur www.kibo.mg et Kibo s'occupe de la livraison. Kibo, Morarano Alarobia, près de Sanifer. Soyez malin, les mêmes courses à prix plus bas. Kibo, je gagne gros. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Sady mihinana Farilac amoneno. Fa loatra fa hihinana Farilac hono izy raha tsy azonareo e. Efa miteny sady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka ny sakafo izy dia Farilac no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no Farilac mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilac no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy. Ho lovain'ny taranaka fara-mandimby. Saotra Farilac. Farilac mitombo am-pifaliana. Misy amin'ny tsirony vanille sy banane. Tonga indray ny collection vaovao gasy stylé atolotry Aigle d'Or atsika. Novolavolain'ilay styliste feno talenta Sarika raha fanetana am-paosika gasigasy tsara. Misy modely maro isafidianana vita amin'ny hoditra 100%. Efa hitanao manerana ny magazay Aigle d'Or mahazatra anao. Ary ao tsy tapaka ihany koa ny page Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Kobaelo, kobaela, raha mahita ianao. Zazavale lalano, fatapatany anarano, isa roa telo. Kobaina akondro. Kobaina fraise. Kobay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy akisana ry ianao fa tsy omby ny toerana! Tsy le zay koa rangamba te style. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme. Na tsiro akoho, na crevette, na légume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e. Na ny vidiny koa aza poince be. Nouille matsiro. Blue Christmas miaraka amin'ny Tecno ny faha-20 ny volana novambra 2021 ka hatramin'ny faha-8 ny volana janoary 2022. Mividiana smartphone toy ny Spark 7 série, Spark Go, Pop 5 série izay amin'ny vidiny manomboka amin'ny 285 000 ariary ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety azahoana moto télé écran plat 43 pouces iray ary subwoofer anankiroa. Tsy izay ihany fa sady mahazo cadeau fahatsiarovana toy ny power bank, gourde, sac banane na bloc-notes avy amin'ny Tecno ihany koa ianao amin'ny smartphone izay tsy vainao. Ka manatona haingana ary eny amin'ny shop Tecno akaiky anao fa fizarana tsy misy ohatry ity. Tecno, expect more. Salut, joyeux anniversaire. Kay, mandimandina sy malamala meriana tarehan'ny lasany e. Rasoir Bic ihany aky no ampiasaiko a. Sady maranitra tsara ny maharitra ny rasoir Bic. Ho anao vehivavy koa, efa misy rasoir Bic natokana ho anao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Rasoir Bic ihany ampiasaina e, isan'andro. Isan'andro. Ka raiso ny fiovana Baobab Plus no anome anao izany. Baobab Plus no anome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloha avy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Hé, tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, moto, scooter, taxi B camion et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. Eh! Mahafeky raha mahazo anah zegny eh! Tsy hitako aza raha tokony ataoko. Zahay tsy amen'ny vadiko vôla nefa za tsy keny miasa, tonga an-tragno mbôla ady lava. Za madinika mijaly. Eh! Mba tsapanao? Mihamitombo foagna ny tranga sy karazagna herisetra teto amintsika. Herisetra ara-batana. Herisetra ara-tsaigna. Herisetra ara-ekonomika. Herisetra ara-pananahana. Aza mizaha foagna koa mahita trangan-draha karahan'izany. Mandraisa andraikitra. Fantaro fa voararan'ny lalàgna ny fagnanaovagna herisetra, na ara-batagna, na ara-ekonomika, na ara-tsaigna, indrindra fa ara-pananahana. Magnantsova malaky ny 147 na ny 113 fa tsy maintsy misy ny fandraisana an-tagnana. Ô ry fianakaviagna ô! Camarade jiaby! Mpiara-monina! Ry Malagasy ô! Andao tsika hiara-hiady amin'ny herisetra! Aoka izay ny herisetra! Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina any amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Fety faran'ny taona sahady miaraka amin'ny Cosmos! Mividiana entana manerana ny magazay Cosmos na ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg hatramin'ny 15 janoary 2022 ary mandraisa anjara amin'ny tombola amin'ny faran'ny taona fa mety ianao no anisan'ny tsara vintana amin'ireo olona efatra amin'ireo look-in manova maimaimpoana ny entana ao amin'ny efitrano fandraisam-bahininao ny andinindininy eny amin'ny magazay. Ankoatr'izay, misy ny promotion fanomanana ny fety izay ahafahanao misitrika fihenam-bidy Hatramin'ny 50%, fety tsara homana miaraka amin'ny Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Lero! Efa misokatra ny toerana fanaovana vaksiny miaro amin'ny coronavirus. Manaova vaksiny amin'ny toerana akaiky anao indrindra na antsoy ny 910. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Amin'ny valo ora izao eto Madagasikara. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity talata maraina ny 30 novambra 2021 ity. Ny tontolo ara-pitsarana no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity mahakasika ilay raharaha nahavoasaringotra teny anivon'ny fitsarana an'i Rivo Nambinina ilay mpiasa teo aloha tao amin'ny ministeran'ny fahasalamana izay niresaka ny zavatra rehetra tsy nety tao amin'izany ministera izany nanodidina ny ny fandaniana ny vola mahakasika ny valanaretina covid 19 dia nivoaka omaly ny didy fa dia noahafahan'ny fitsarana noho ny fisalasalana i Ravinambinina saingy mandoa onitra iray tapitrisa ariary kosa. Tontolon'ny politika, Hodinihana anio eny amin'ny Antenimierandoholona ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 2022. Omaly dia nitondra fanazavana ny loholona Eddy Serge nandritra ny atrikasa izay niarahan'ny loholona sy ny teknisiana eo anivon'ny EISA teo Anosy ka tamin'izany no nanambarany fa Isan'ny azo vahana be amin'ity tetibola ity ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana ahafahan'izy ireo miasa mitondra ny fampandrosoana ho an'ity firenena ity. Nanambara ihany koa ny tenany fa nahafa-po aminy ny fomba namolavolana ity tetibola taona 2022 ity. Eo amin'ny tontolon'ny diplaomasia sy ny fifandraisana any ivelany, misokatra amin'ny fomba ofisialy omaly ny fivoriamben'ny ONUDI andiany faha-19 izay atao any Vienne, any Autriche, saingy noho ny fihibohina tanteraka any Vienne amin'izao fotoana izao dia tsy niatrika ary tsy nandray anjara amin'izany i Madagasikara fa dia amin'ny alalan'ilay ampitain-davitra no andraisan'i Madagasikara amin'izany fivoriana faha 19 tanterahana any Vienne izany. Eo amin'ny pejin'ny sosialim-bahoaka mampiaka-peo tanteraka izay no azo anambarana any ny faritr'i Talatamaty sy any amin'ny faritr'i Ambohidratrimo iny noho ny tsy fisian'ny rano intsony efa ho andro maromaro izay ka tonga manaitra ny eo anivon'ny Jirama izy ireo ary misy hatrany ny fikasan'ny olona efa hidina an-dalambe ho fanairana ny Jirama manoloana an'izany tsy fisiana rano eny amin'iny faritr'Ivato, Talatamaty, Ambohidratrimo iny. Tontolon'ny fotodrafitrasa, tsy nihambahamba omaly ny sekreteram-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana namaly fa manara-penitra tanteraka ny kianjaben'i Mahamasina fa jereo ny fotodrafitrasa amin'ny fivarinan'ny rano eto Antananarivo sy ny manodidina indrindra eny amin'iny faritr'i Mahamasina iny fa aza ny kianjan'i Barea no ambaranareo tsy manaraka ny fenitra hoy hatrany ity sekreteram-panjakana miadidy ny tanàna vaovao ity izay tompon'andraikitra voalohany tamin'ny fanatontosana ity kianjan'ny Barea ity. Miantso ny fanjaka miantso ny kaominina Antananarivo renivohitra izy hiverina ny rano rehetra mba tsy hitondraka mankany amin'ny kianjaben'i Mahamasina izany rano rehetra izany. Ny tena fidinan'ny tompondaka intercommunal any amin'ny seksiona Avaradrano. Tafiditra amin'ny andro fahatelo tamin'iny faran'ny herinandro iny. Anosy Avaratra nandresy an'i Manandriana 2-0, Ambohimanga nandresy an'i Anjeva Gara 2-1, Akadanandriana nandresy an'Ambohimalaza Niondrika teo anatrehan'ny Ambohimalaza tamin'ny isa 3-2 Akadanandriana ary Masindray nampiondrika ny Talatany Volonondry 4-3. Baolina lavalava fidinan'ny tompondakan'i Madagasikara. Raraka teo amin'ny ampahefa-dalana ny ekipan'ny fahasalamana na ny Trois FB nanoloana ny US Ankadifotsy tamin'ny isa 38 no 39. Torak'izany ihany koa, tafita any amin'ny manasa-dalana ny Tam rehefa nandresy ny TFMA tamin'ny isa 5 no 3. Baolina kitra any ivelany, lasan'i Lionel Messi indray ny ny Ballon d'Or France Football tamin'ity taona ity izany. Omaly no notontosaina izany fanolorana ny amboara volamena izany sy namoahana tamin'ny fomba ofisialy ny vokatry ny fifidianana. Nahazo isa enina, 613 izy, nan. Mpilalao an'i Bayern sy teratany Poloney, Lewandowski, izay nisy isa teo amin'ny 33 teo izany no nanasaraka azy mirahalahy ireto. Ankasitrahako ianao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. I Antsa sy Bandy Akama Randrianabo no nanolotra izany ho anareo. Manasa antsika hatrany hanaraka ny fandaharana Rivotra eto amin'ny Heure DJ 96.6. Mirary tontolo andro mahafinaritra tompoko lahy sy tompoko vavy. Ody ô! Misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Ie, ie ankasitrahana Bandy Akama aloha tamin'ilay vaovao teo. Fa tohizako fotsiny raha resaka Bandy Akama ilay resako teo ilay hitanareo ilay hoe manome vola aho nefa ny entana mbola tsy azo akoriny. Tena fadio mihitsy ireny amin'izao fotoana izao fa ny olona ange hoa tena efa manao an'izay, ary io tsy miandahy tsy miambavy ry Larissa a! Ny entana ve mbola tsy azonao fa ianao maheno an'le vidiny fotsiny hoe mora be zany saribao zany fa aleo vidiako le 1700 fa aleo rehefa azo mihitsy le entana zay vao manome vola zany fa ohatran'ny stupide ihany ho'a nareo hoe hanome vola mialoha nefany Ny olona le entana efa mbola tsy noana be azo daholo. akoriny. Misy misy fomba fiaina fotsiny hoe rehefa mahatapa-kevitra ianao dia firy isan-jaton'ny ao aminao no matoky ary firy isan-jaton'ny ao aminao no tokony homahana dia ny fiainana ankapobeny tsy azo anaovana an'izay resaka izay. Rehefa vita rivo Israel tena nieritreretinao fa ho azonao le entana eo am-pijerena ny bika manenika sy ny mason'ny olona. Dia izaho miteny ohatran'ireny hoe sucrerie complainte ireny e. Dia nidona e, midona rindrina ny paosinao izany. Efa fa resaka toetra izany zao izay ohatra raha ohatra mahafantatra an'ilay izy. Fa ilay izy olona mangalatra sy olona fetsifetsy misy. Misy ka. Zay. Satria vehivavy mampalahelo kely de Ny zay ity tsy manao anako, an'izany. ny ahy moa le baolina kitra ity mateza rohitiny. Mamerina miarahaba Zay le tompoko bandy lahy tompoko vavy. hoe eo moa bandy akama mbola hoe miady hevitra sy ny sisa. Ny fahalalahan-tsaina ao anatin'ny fijerena an'ilay zavatra no mahatonga an'ilay hoe miresaka, miady hevitra sy ny sisa. Dia ato misy miteny, henoy tsara! Apondra indray ity. Ragoty tokony tsy miaro be fahatany an'le Lionel Messi nahazo ballon d'or satria tsy fantatrao ny any ambadika. Ary ianao le miteny an'izay io. Teny ny zavatra ambadika hoe za. Azo azonareo ve le tiako tenenina? Teny ny zavatra ambadika hoe za le retsy. Hoe inona? Zany angaha nareo? Mitovy Zany a! angaha nareo e? Gota, mitovy tsisy Zany valaka atao le hoe tavoahangy any omaly. porofo ihany koa fa mendrika ny Lionel Messi ny ballon d'or. Dikan'izay tsy midika mihitsy hoe tsy mendrika teneno an'Afrika. Inona ny atoan'ny Lionel Messi mitahy amin'ny Ralevana i Lewandowski ka nahatonga an'i Lionel Messi nahazo an'ilay ballon d'or. Tsy mitory, tsy misy porofo izahay. Zao, dia zao fotsiny. Zao zavatra teneniko tsotra. Ao anatin'ny site na ao anatin'ny gazety boky France Football dia hivoaka ao ny anaran'ny olona 170 nifidy dia ho avoaka eo ny safidy nataony. Noho izany, influence avy amin'izay tsy fantatro aho fa ho hitanareo eo iza nifidy teto Madagasikara, dia iza nifidy tany Pologne, iza no nifidy tany Brésil, dia hita eo daholo eo i anona le nifidy dia ity, dia antsoy le olona ireo, allo, ya, Prince Ramos Glofos, yes, why do you safidy venir Lionel Messi de football, dia miteny aminao eo izy hoe niantso anahako i Emir du Qatar ohatra ohatra zavazava ohatr'izay manko Allô, no Daniel ny Lautner. antony ny antony tena amoahan'ny France Allô. football nio le safidy io Allô, manko a, Daniel. de hoe subjectif le safidy Allô, subjectif le allô. safidy ary araka ny resaka nataoko tamin'ny i Larissa tamin'ny voalohany a, i i ny chanteuse tena tiany zany de Ed Sheeran zay le izy teo a. Chanteur. Ka ny anahy any amin'ilay baolina no tsy haiko a. Ay, ale Dia- baolina. Io zany aloha, Goto, ny namako zao, ny namako, ny namako tena namako tena tiako namako Razoa zao tena niteny mihitsy hoe porofoy amiko aho dia namaly am-pahatsorana izy hoe satria lery a nahazo ny Copa, satria lery a na meilleur joueur, satria lery a meilleur passeur hozy Razoa a, satria lery a meilleur buteur. Za zao hanome zavatra n'importe Dia quoi amiko kely. a- Za hanome zavatra n'importe quoi kely. Raha misy firenena 54 sa firy sa 60 ohatr'izany eto ta- eto eh, eh, eto Afrika, za manko za mifidy France football e. Dia jereko am'izay le liste Orti. Nisy fotoana moa zany tsy iny hoe the best nataon'ny FIFA dia ohatran'ny sarotsarona tany dia miverina France football indray ary lasa ngôza be le izy. Tsy rarahiko zany zay maha France football ahy satria le izy mety hoe Azerbaijan football hoa. Dia rehefa jerena le eo a, misy hoe tsy haiko firy ny votant afrikana ataontsika ohatra hoe 60 ohatra. Dia ajoro eo Lewandowski sy Lionel Messi fa ny afrikana tena mbola mifidy Messi amin'ny ankapobeny zany comme ça a, comme ça. Resaka hoe mahafinaritra. Za koa nefa rehefa mijery an-dry zareo amin'ny maha mpanao baolina azy dia izao, jereko avy ety ambany foana ireo bandy ireo fa ireo bandy folo tafiditra tao anatin'ny dix premiers tamin'ity ballon d'or ity, milay be daholo ry leroa Fa i io Arina a. Tsimbazafy koa aloha Ragoto ohatra manana veste ohatran'ity nanaovan'i Messi ity e. Andry Ratsimbazafy hono io no nifidy Omeko an'ilay. vetivety fotsiny satria faranako Iza- izany ilay izy e. Iza voatangazy? Ah, ah, za tsy tonona. Tsy Ay. tsy bandy akamaran-dRanabo aloha. Mbola tsy bandy akamaran-dRanabo na Tsy dia za efa koa aloha. na dia efa aina e, raha izaho teneniko ihany lisany hoe zaraiko eto ihany le euro raha ohatra ka za e. Za ameko chocolat Larissa rehefa avy eo. Hein? Hein? Ah, henonao zay papa a? Ameko chocolat Larissa rehefa avy eo. Chocolat Rissa. Ie. Chocolat Rissa. Le izy zany dia fehiny e. Samy tsara, samy nahavita zavatra i Messi a, fa mbola nahavita zavatra tsara koa Zany Raleva zany. Za tsy mivoana amin'ireo olona anankitelo ireo a. Eno a. Fa afaka Iza resy. fahatelo? Hein? I Benza. I Benza ny fahatelo. Fa Jorginho nefa ny tena fahatelo zareo. Eny e. Ah, Fa i izy Jorginho a- a, efa ariary indrindra. Zay fotsiny hoe Ah. danza be amin'ilay ballon d'or koa e. Mahala Neuer zao nisy fotoana nahazo faharoa goal. Ao anatin'ny resaka fisafidianana an'ilay goal le Viasina zao a, dia i Donnarumma. Fa isika na hevitra eto mandra-parapitso ary a, mendrika hahazo ballon d'or koa mihitsy Mendy. ity e. Za tsy miteny hoe satria afrikana sy sisa satria zao misy votant afrikana vraky be ao anatin'ilay 170. Ah, Donc misy ny mihitsy ka. ny Misy subjectivité manana ireo ny- bandy ireo zany a. Dia nandao rangahy hiresaka Thierry Henry fa le ramatoa tonga teo tamin'ny omaly. Fa hijanona anatin'ny fanatanjahantena vetivety ako a, fa verena kely eto amintsika aloha mahakasika ny tontolon'ny baolina Ballon lavalava. d'or tsika. Hein? Hein, baolina lavalava fa avy eo tsika hiresaka ballon d'or iny, mbola manana hatramin'ny alakamisy tsika hiresahana ballon d'or tsika, hein? Ny ballon d'or D'or tsika amin'ny angamba zoma zao no ballon hivoaka, hein? Ah, ny baolina lavalava dia somary misy Mety zavatra mbola Messi nanaitra ihany io ballon d'or tsika io. a. ny faran'ny herinandro teo ny lalao manasa-dalana izay notontosaina tetsy Misy ambadika indray amin'ny iny Dagoty zany. kianja Maki Andohatapenaka tetsy satria rakotr'olona tanteraka Andohatapenaka. Zany e. Lalao vao ampahefa-dalana io a, dia rakotra tanteraka. Se le fery amin'ny kianja Barea amin'izay. Eh, Izay indrindra Fa misy raha Ragoty, miditra hein. ao a. Tandremo a. Ilay lalao zany Kanefa- manomboka eo manasa-dalana mbola vao may ho pire. Ny olona eo tsy fantatro intsony hoe manahoana ny tsy fanajana Fa ny lasa- iza lasa mihira? ny pire e, ah, tu, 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 hein? Ny mety ho fanajana ny rehetrarehetra eo amin'ny kianjan'ny Maki Andohatapenaka io. Ho avy ny famaranana. Hein? Vao mainka ho tantara be fiadiana ny tompondaka Madagasikara dia mipetraka ny fanontaniana nanadihady ny teo anivon'ny Malagasy Rugby inona moa no tsy angatahanareo ny kianjan'ny Barea Mahamasina? Hisy hamaly avy hatrany izao any ananona any anie aza simbana amin'izany ny terrain Mahamasina. Ragoty a. Amiko aloha. Ianao efa nanitsaka ny kianja anankiray mitenena any Paris. Ah, tanana nalefako aloha. Hein. Azo anaovana rugby eo amin'ny Parc des Princes. Azo ka. Azo anaovana Le- rugby le eo amin'ny izy koa Stade anie de zao France. amiko e. Le izy koa anie zao Fa amiko e. maninona? Le Vetivety. izy koa anie zao. ah. Fa maninona ny tsy azo anaovana rugby eo Mahamasina? Efa nisy valiny ve hoe tsy azo anaovana? Efa nisy valiny hoe tsy azo anaovana rugby eo Mahamasina. Fa mifankaiza ny bozaka eo Mahamasina sy any amin'ny Parc des Princes. Azo de le izy mahery setra indray angamba zao de atahoran'ny zalahy hoe Ka le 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 any am'le pince de crabe a. Ah, ohatra aiza aiza moa izy teo? Any any. Le izy tena tena tontolon'ny rugby mihitsy no arovako eto a. Raha ohatra araka tena izay fa maninona ary? Namaly anah nareo. Terrain hybride io, fa angaha moa tsy hybride ny bozaka any amin'ny Parc des Princes? Fa tsy hoe hybride ny eo akory ny mpanao baolina lavalava. Eh, fa i Guinée sy Tchad ange ka lasa comité de normalisation e. Ah, normal be satria Tchad ange Ny azy efa saziana. nivoaka taloha. Efa nivoaka taloha. Maly. Voasazy izy aloha. Maly fako maly. Eh, voasazy izy aloha dia rehefa avy eo niakatra comité de Fa nankany Bénin normalisation. koa nga président fédération. Eh, Tsy tany ka. Fa io zao ny officier de football, ny misé misera FIFA ho avy Za eto aloha miombon-kevitra Madagasikara amin'ny amin'ny Badiakama herinandro. amin'izany kosa e, fa hoe Amin'ity maninona herinandro marina ity. ny baolina lavalava ny tsy Zay le izy e, hein? tsy azo Le izy lasa lalao. adihevitra be. Za tena mpankafy baolina kitra, tena tsy iza no tsy mahalala hein? Fa milomano ao anatin'ny tontolon'ny baolina kitra Za zao a. 30 taona Ino? no nilomanosako tao anatin'io. Mbola Misy rano- mihoatra misy rano be nga ao am'le izy? Tandritrin'izay te 35 akory raha fa tsy 30 fotsiny. Hein? Fa za tena miteny hoe Sady izy io nefa inona milamina be ary? a. Fa tokony mba jerena ny any ivelany hoe rano avy aiza ireny le misy Ah, mampiditra ao inona ireny. le efa nitenenin'ny ingahy sekretera jeneraly Fa tsy mpanjakana mipanohitra omaly hoe manatobaka an'ireny. Victime indray a. Le izy aloha zao amiko e. Mandray Ekena, nareo, ah. ekena zay fanazavana zay. Omeko ny hevitro anankiroa. Ekena le fanazavana le momba le hoe le fanamboarana nety tsara fa hoe ranoben'ny kianjan'i Barea hoe hoe tsy faute-nay io. Izay lafiny izay an, moa va ianareo ve mety hazoto hiantso amin'izay izany? Hoe antsoy amin'izay Antananarivo Renivohitra an? Dia antsoy amin'izay satria raha ohatra ka ny sekreteram-panjakana momba ny resaka rano miditra ao amin'ny Barea izany manazava dia adidiny koa ny mamelona ny lakolosin'ny hafa hoe rano avy aiza ilay izy. Azonareo ilay tiako tenenana anatin'ilay izy. Faharoa, omeo an'ny rugby ny kianjan'i Barea mba hanaovany lalao. Farafaharatsiny Hevitro lalao zay. famaranana. Hevitro zay. Tena, ah, Na ampahefa-dalana indray. Farafaharatsiny Rehefa tsy omby lalao lery amin'ny famaranana. Maki, ah. Ah. Rehefa tsy omby lery amin'ny Maki, ah. Ampiasao hafana le kianja e. Ampiasao le kianja hianaran'ny olona manaja an'le kianja e. Zay indrindra. Zay le Raha izy vao- Rakoto. raha vao any amin'le hoe hoe tapahana ny zakarandà tsy fidiny le zakarandà etsy nge le nitsofohiny rivotra. Marary ny foko tamin'io a. De aleo a satria hoe raha hoe ny rano be a iny moa ny resaka hafa iny. Fa raha ohatra ka efa tsy ombony ery amin'ny kianjan'ny Maki a, ataovy fotsiny ny fandaminana samihafa e. Fa nga re- nenà ny olana amiko de izao hoe kianjan'i Barea zany ny anaran'io. Amiko tsy an'ny foot io. Io kianja io. Fa an'i Madagasikara io. Madagasikara rehetra, Amin'ny izay sport ankapobeny. rehetra tokony hoe De ny afaka raisina fanajana daholo an'ilay e. izy amin'izay, ah, mety azo atao koa ny basket a. Basket on the green. Mety asiana golf koa eo a. Golf koa mety milay kosa Golf aloha, le golf ry retour, Badakamo. golf le retour. Ny athlétisme tokony amboarina kely le piste. Very Zany hoe ny le- tiako tiako faniriako a, afanao le kianja de raha mbola azo atao zany a, satria ny olona ho avy a hijery a. Za aloha amin'izao ankehitriny de mino a fa ny rugby no mahafeno an'io kokoa noho ny foot raha ohatra ka Ary mety ho zavatra feno tanteraka mihitsy io. Tsy maninona de anjaran'ny Satria rugby zao, a, koa no didy be zao mampiseho ny hijerena. fahendreny a. Hoe zany Tohizo zahay ny fa mijery fahendrenao de baolina. deradiraka. Io anie na foot ary ny atao eo na rugby ary ny atao eo, izay ihany moa ny lalao azo atao eo hein. Na foot na rugby ny atao eo tsy maintsy misy fanamboarana foana eo aoriana amin'ny Lalao fampiasana ny tanana koa kianja. afaka atao eo. Lalao tanana? Mm. Hein, dia atao aty ambany. Ny- Tanana Tsy maintsy misy lavalava. fanamboarana foana eo aoriana amin'ny fanamboarana ao ao aorianan'ny fampiasana an'ilay kianja e, hein. Dia tsy maintsy misy fanamboarana foana. Tonga dia tsambikanako vetivety dia avy eo faranako amin'izay ny tontolon'ny fanatanjahantena sao dia leo be ihany Elisa, hein. Mahakasika an'ilay resaka fifa sy ny federasiona malagasin'ny baolina kitra. Hum? Ilay ambarana fa ho avy eto Madagasikara ny émissaire ny fifa tokony ho amin'ity herinandro ity hitondra an'izay mahakasika an'izay hijery ifotony mahakasika an'izay tontolon'ny baolina kitra izay. Eny an-dalana Hum? izy. Mety efa eny an-dalana izy raha manana Fa 3 mandeha andro izy izany hoe miadana. 5 andro eo no hijanonany eto satria 2 andro izy tsy maintsy mihidy aloha, hum? Araka ny lalàna mifehy eto. Fa ny zavatra aza adinoina, aza adinoina, izay? Aza adinoina ny fiteny, Aza aza adinoina ka. adinoina Mety dia izao. daholo e. Isan'ny zavatra ho nojeren'ny fifa ary vaindohan-draharahan'ny fifa eto ny tontolo ara-bolan'ny federasiona malagasin'ny baolina kitra. Iny aloha dia aza aza tena tsinontsiniavina iny e. Mbola mety ho laharana faharoa ity resaka empêchement ity hein. Fa ny tontolo ara-bola Satria va? teto hein no isan'ny nojeren'ny fifa voalohany eto hoe inona ny antony mahatonga antsika, tsika ange aza adinoina fa tsika ange tsy mahazo vola amin'ny fifa intsony izao e. Isaky ny mila, isaky ny hanao zavatra tsika vao mangata-bola. Hoe ty zany dépense laninay, ty ty ny dépense ilainay, zay vao alefan'ny fifa ny vola. Fa tsy misy intsony le subvention le tonga de milatsaka ohatran'ny rehetra rehetra. Mila diniha daholo resaka digitalisation rehetra zay vao mivoaka ny vola. Voilà, justement ozy Rajao, Rajao marary e. Rajaomaria François Hugues no teneniko. Tsy haiko. Raha maheno anah ianao Dada Jao mba atsovy kely rehefa Tsy haiko a. Tsy haiko. Tsy haiko. Eh, Ohatran'ny hoe mitody tsy fahasalamana. Ah, ah, hono aloha ah, fa tsy Votant fanta- tamin'ny Ballon d'Or. Ah, ya, votant tamin'ny Bilo Bilo d'Or. Daniel Antsoy. Eh, dia isan'ny jereny zareo io. Ary ny FIFA efa ela no nangataka audit teto Madagasikara fa tsy nety vita le audit. Audit zara tsy hita. Fa tsika aza mieritreritra mihitsy hoe tena any amin'ny tontolon'ny hoe ady an-trano tsisy raharahian'ny FIFA zay lisany tsy mifanaraka any ry Godard a. Za dia efa miteny a. Inona raharahian'ny FIFA zay adany sy Rakoto any? Ohatran'ny hoe inona ny idiran'ny Sesa Ida amin'izany? Inona ny idiran'i Godard amin'izay? Eh, ka zay no mahatonga hoe raha mametraka fanontaniana ianareo hoe porofoy amiko hoe tena mendrika Ballon d'Or Ah, tsy hita koa ze hoentiny an, tsy hita ze hoentiny fa hoe mitohy ny baolina de amin'ny manaraka indray satria ny olana anatin'ilay izy koa nge ballon d'or io irery koa e, fa tokony misy koa ny ballon d'or ballon d'or amin'ny deuxième deuxième division ohatra ohatra. Hoe samy manao an'izay ballon d'or ny any dia mahazo daholo ny olona rehetra e. Vetivety aloha efa tena nisy antso avo mihitsy mahakasika an'le fanindrinindrina ny RDJ ataon'ny radio hafa io e hein. Fa tena misy mandefa Tsy maheno ny aretim-po an-dRagoty amin'i Messi. Ah, za teneniko anareo jereo ny publication eh jerenareo ny publication jerenareo ny publication tamin'ny omaly hariva inona ny soratra ataoko eo amin'ny akanjon'i Lewandowski vakinareo tsara kosa aloha Tsy mbola hitako vakinareo tsara ny publication taloha amin'ny ballon d'or a Be ratsy. de vakio henoy tsara henoy tsara satria izao ny olana amiko dia fitaizana antsika mianakavy ao anatin'ny adihevitra ataontsika momba ny zavatra mitranga any alavitra any fa sahirana be isika mametraka fototra mafy be ara-tsaina sy ara-adihevitra mba hitantanana sy hanosehana ny baolina kitra eto amintsika. Ny tiako tenenina anatin'ilay izy dia izao, mahaiza mijery, mahaiza mamaky ary mandraisa raha misy azo horaisina. Nanao publication aho tamin'ny omaly hariva tamin'ny enina sasany, sarin'i Lionel Messi, Raleva, Ndovski, Rabenz, Favori, dia ireto ambany ireto izy efa-dahy, i Apemba, i Rona, i Ngolo, i Razory. Eo amin'ny akanjon'i Raleva Ndovski dia mba mahaiza mijery tsara, indrindra ireo izay miteny hoe sorisorena an'izany, za nge faly Lionel Messi nahazo an'ilay izy fa fa io soratra nosoratako io fa tsy vao nataoko vao eo, Ralevandowski ny ahy fa izaho tsy mpifidy. Tsy akanjon-dRaleva akory misy soratra teny gasy io. Izy koa nefa mody nataoko teo satria za subtil. Za subtil. Hmm? Io izy lasa mitovy amin'ny akanjon'i Fontaine. Izy moa Marie Fontaine. Marie. Eh, mitovy. Le iny nalahelo tamin'le hoe tsy azony le izy le teo ambonin'le seza e. Fa ny an'le le vadiny mahafatifaty ny nentiny, le Lionel Messi le zanany telo ny nentiny. Mpijery télé rehetra nitsony mahafatifaty ny zanako Messi. Io zavatra nataon'le ry zao iny. Passement des jambes tamin'ny Antonella. Antonella vadin'i Messi. Ah, eny e, izay. Eh, ie, ie, izay moa Amin'ny herintaona zany za manao fa dia- pronostic a, mbola anisan'ny ho favori ra Lewandowski a, de fa ry Kanté arakaraka satria ry Kanté zao efa milieu. Aza I adino, a. Apemba miankina amin'ny équipe de France sy ny Aza adino fa hamoakan'ny antsika koa tsika, hamoakan'ny ballon d'or tsika meilleur joueur antsika koa isika amin'ny ala amin'ny zoma zao raha tsy diso aho. Mety mbola Messi io a. Ah, etsy amin'ny Eh, canal mbola Olympia Messi no io. Mety anatontosa mbola Mbola Messi ho io a. Raleva indray no Hein? Mety mbola faharoa. Messi io a. Raleva ve? Ny faharoa. An'i RDJ iny. Ronono velona avy any Antsirabe, crème mariatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Mariatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery. Hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Zany ka yaourt double crème. Socolait. Ny tsiro tena izy. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Sady mihinana Farilac amoneno. Faly loatra fa hihinana Farilac hono izy raha tsy azonareo e! Efa miteny sahady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka nisakafo izy dia Farilac no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no Farilac mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilac no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy. Ho lovain'ny taranaka fara aman-dimby. Misaotra Farilac! Farilac, mitombo am-pifaliana. Misy ny tsirony vanille sy banane. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina any amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Aina voabary amin'ny endriny vaovao! Fa maninona ary ny tsara be? Ilay goûter vita amin'ny vary misy chocolat, be vitamine sy calcium ary fer. Humm! Mampatsilo saina ery! Aina voabary, vokarin'ny orinasa Nutrizaza miaraka amin'ny Chocolaterie Robert. Orange, l'opérateur des entreprises. Quelle que soit votre activité professionnelle, un commercial vous reçoit et vous oriente pour vous proposer les meilleures solutions Internet les plus adéquates à vos besoins. Venez découvrir notre offre WeFiber Pro illimité à très haut débit. Rendez-vous dans les points de vente Orange Analakely, Smart Tanzbat, Ampasamadink ou Zuma Kourndjan pour de plus amples informations. Orange, toujours plus de solutions pour mes activités. Orange. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahy mivohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy akisana ry ianao fa tsy omby ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany hoa no tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Fantatrao ve fa ny brique Bic iray dia mahafeno ny fenitra rehetra ara-kalitao noho izy mandalo fizahana mihoatra ny in-dimampolo alohan'ny hivarotana azy? Fantatrao koa ve fa ny brique Bic iray dia maharitra avo roa heny mihoatra ny briquet hafa? Isan'andro dia olona mihoatra ny 5 tapitrisa no mividy ny briquet Bic. Ianao koa, manaova toa azy ireo. Safidio ny briquet Bic. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha sady afaka hi-chargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana omenay raiso ny fiovana. Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Mandreraka. Tonga dia namiako tany s'izy e! Olo karaha an'igny aby mise milay amin'ny fitantanana. Sady asan-dehilahy anie zany e! Eh! Tandremo fa voararan'ny lalàna sady mahavoasazy ny fagnanaovagna herisetra. Herisetra ara-batana. Herisetra ara-tsaigna. Herisetra ara-ekonomika. Herisetra ara-pananahana. Izy koa anao iharana na mahita trangana herisetra karahan'izagny. Dia aza misalasala magnatogna manam-pahefana marivo anao. Na magnantsoava malaky ny laharagna maitso 113. Na 147. Fa zareo afaka mandray an-tagnana anao. Aoka zay ny herisetra. Eo ambany fiahian'ny minisitra lefitra misahana ny tanora, Juliana Ratovoson, Bakjet Event sy Jeff Production manolotra ho antsika Zanaka Mitolevy, alim-pandihizana ho fitambaran'ny zanaka tsy anaka iarahana amin'ny Nova Dakoto. Solonenada Fana Zoma 3 desambra amin'ny 8 ora alina ao amin'ny CMS Antanimora. Famandriha toerana 034 21 370 29. Akeny Mione. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Manampy ahy amin'ny andavanandroko ny Softex Violet. Sady lava, matevina, mitroka tsara ary 100% coton. Mirindra tsara ny tontolo androko ary tapitra hatreo ny tebitebiko amin'ny alina. Hita eny amin'ny toeram-pivarotana rehetra amin'ny vidiny mirary ny Softex Violet. Madagascar Entreprise Développement sy ny tetikasa Tany Mafy manolotra anao hetsika Ketrika sy Kandra ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny 2, 3 ary 4 desambra, fidirana eo ampitan'ny Gastro Pizza. Ho hitanao ao torohevitra mikasika ny fidirana amin'ny sehatry ny asa, karazana asa sy sehatr'asa maro, ireo fahaiza-manao ilaina amin'izany. Tsy misy vidim-pidirana. Sponsor officiel, CNaPS. Sponsor, Société Générale Madagascar. Partenaire officiel, Peace Building Fund, ONG SAF FJKM, Association Mira Aina, Dinika sy Rindra ho an'ny vehivavy. Fety faran'ny taona sahady miaraka amin'ny Cosmos! Mividiana entana manerana magazay Cosmos na ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg hatramin'ny 15 janoary 2022 ary mandraisa anjara amin'ny tombola amin'ny faran'ny taona fa mety ianao no anisan'ny tsara vintana amin'ireo olona efatra amin'ireo lokinina manova maimaimpoana ny entana ao amin'ny efitrano fandraisam-bahininao. Ny andindininy eny amin'ny magazay. Ankoatr'izay, misy ny promotion fanomanana ny fety izay ahafahanao misitraka fihenam-bidy hatramin'ny 50%. Fety tsara homana miaraka amin'ny Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Faly ianao na tsy faly ianao dia efa iny ny vokatra hoy ilay fiteny. Ie, Ady sady hevitra azo mampi- atao foana. sady Ah, hoe mampatsiahy le kely rano, antsika le hoe- rano tsy tsy ny kianjan'i Barea no Tsy- mahatonga le rano. Fa- fa ny Fa ny rano mihitsy ny no tena évacuation mihitsy. Ka zao io midim-potsiny io ah. Tena sérieux. Ah, Tsika rehetra dia miarahaba tsy Io resaka mahafoa manaina midim-potsiny io aloha. ah. Le Miarahaba rano aloha dia anie misy tokony- aza Miarahaba tata. adinoina fa misy Midrabojony le rano. misy jeu Gino Eh, misy izao. misy jeu Gino a izy ity a anankiray mahazo ny loka amin'ity anio ity a dia afaka miantso nareo. Ya, zay ny fandehan'le Zavatra le tantaraiko zay. moa zany fa Zaho a dia miala tsiny mihitsy fa zaho tsy manana t-shirt intsony. miankina amin'le ho Ny ady hafa hevitra sy ny nameko sisa koa ty fanomezana ah. olona tsy manana Misy an'izao. ballon d'or hafa resahako ty. Efa ela izy ity no henoko. Nisy ramatoa tonga teo omaly niresaka tamiko. Nazavainy amin'ny antsipiriany mihitsy ilay mba fanantenany sy fikarohany an'i Thierry Henry. Efa fantatro izay resaka izay efa taloha. Tena marina Ary nisy izany. mpanao gazety aho efa nanontany an'i Thierry Henry aho, fa niala ila Thierry Henry satria mety efa nafaran'ny ray aman-dreniny. Zaho anefa mihaino ny zavatra tantarain'ny ramatoa izay miteny hoe zay sentimentalement fotsiny le fitadiavana ozy izy. Tsy hoe misy inona hoe vola mankaty tsy Le de zay vazaha loatra. le vazaha nge efa le niteny e. Le vazaha le efa niteny tamin'iny tamin'ireny fotoana ireny hoe tena zay le izy. Fa le hoe contact hono mba ilainy zany a, de niresaka taty amiko izy. Za miresaka amin'i Thierry Henry sy Patrick Vieira. Miresaka allo ahoana ty, ahoana ty zany, hono hono zany. Dis-moi pas que c'est pas vrai. Ah, ouais, Patrick Vieira koa avy any Morondava. Miarahaba tompoko. Miarahaba antsika rehetra e. Ya. Salama tompoko. Aha. Ilalao Nonina ho Gino. aminareo ny fiadanan'ny Tompo aloha androany mba Misaotra, Pasitera. ho feno ny fifaliana sy ny fahasoavan'Andriamanitra no ity andro mahafinaritra nomeny antsika ity. Fa i Pasitera ilalao Gino. Aa, aleo tsy milalao aloha satria aleo ho an'ny zazamam-behivavy sy ny ny tanora izany. Zay ianao zay Pasitera. Zao izany an. Eny ary. Le resaka ballon d'or teo no tiako resahana kely. Alefaso. Lasa ady hevitra be le izy, i Goty a, i Bandiakama, Larissa sy ny rehetra rehetra ny mpihaino. Za ndray tsy de mivaky loha fa manao taim-bava fotsiny aho. Ah, Fa zao an, zao no tena marina e. Ny le olona zany tokony mila manaraka tsara an'ilay logique an'ilay fifidianana. Za manaraka dia nahita zavatra maromaro zany aho fa anisan'ny critère nifidianana ny le le olona mendrika ao anatin'ilay azo an'ilay amboara dia misy zavatra maromaro vitsivitsy eo izay tanisaiko ohatra ny hitako anatin'ilay critère dia ny hoe ny toetra eny ambony terrain anisan'ny takiana zany zay ny fomba fahaizanao mi-gérer an'ilay lalao ao anatina ataontsika hoe situation na na trangan-javatra mety mafafana eny ambony terrain zany zany anisan'ny critère zany fa tsy zay ihany fa be dia be le critère fa santionany vitsivitsy hitako zay ka hoy aho hoe na Ralevy io na tsy Ralevy io na i Messi na tsy Messi izay aloha zany ny vokatra aloha dia tokony manaiky isika aloha zany fa lasa Raleva ary adihevitra be ato le tsy izy hoe mivaky tsy loha mihitsy. mendrika tsy mendrika tsy mendrika fa matoa izy nahazo an'le izy dia zay zany aloha e zay ny vokatra aloha Misaotra ny anankiray Pasitera. faharoa le resaka jirama tompoko tena mba mitalaho an-tanan-droa milela-paladia re raha mba azo atao ry jirama ô aza be resaka ianareo fa jereo le fahorian'le olona fa ny rano a Anisan'ny aina io fa tena mitondra faisana vokatry ny tsy fisian-drano Antananarivo na Atsimondrano na Avaradrano na Atsinanana na Andrefana na na ny renivohitra. Ka dia mba miantso, miantso avo tompoko fa tena mafaty io an, mirary soa e. Ny rano Le- nefa le be dia be rano dia vao Mahamasina eo e. Fa le Misaotra, rano Pasitera. tena menamena Le rano be. le niditra Mahamasina? Le rano ah le any Le an-tokantrano ampidirina bôjo. dia menomenona ny vehivavy a, ny vehivavy Manainga rehetra Menomenona ny vehivavy a, satria io no isasan'ny zareo fa misy fotafotaka le pipeta a. Ah, Miarahaba eny tompoko. Mipetapetaka. Salama e. Salama tompoko. Saika amin'ahy indray moa le resaka ballon d'or ty mihitsy no saika resahana. Atao Henoko le Tapatapaka be ianao a. Tsy tompony ah. Henoko le amin'ilay adihevitra ny Gauthier Liba teo momba an'ilay ballon d'or. Io. Fa le izy ny tena marina tokony système an'ilay voatinana io tokony mba atao mazava hoe indraindray le izy rehefa mahazo trophée ianao dia iny ny ikotiana anazy hoe raisiko zao exemple Jorginho tokony mendrika tsara. Za tsy manao Zay an'io. koa tam taloha le izy ohatran'ny hoe zay mahazo zay meilleur buteur no atao ballon d'or vetivetika teo zay mahazo coupe manao atao ballon d'or fa Hainao le ovain-dry fomba zareo foana le fisafidianana an'izy io. principe dia Tsy niova ny lasa principe na an'io. tsy hitana intsony hoe inona zany nanaovana an'le ballon d'or zany hoe sa ho ana olona efa méritant Messi a méritant izy fa le fomba fisafidianana anazy Ampi- dia anampy fa- manaraka ana- resaka anampy fanazavana anao aho satria mamaky ny momba ny fisafidianana an'io rehefa avy eo fa tenenina ianao aloha. Eh, ohatra ireny manko rehefa Modric ohatra le izy dia hita tsara mihitsy hoe ah, iny izy fa nahazo coupe dia mena anazy tsy meilleur buteur izy tsy meilleur n'inona. Iny rehefa tonga indray ny Messi dia lasa coupe ndraika ny hitondrana anazy fa Hono a, azavaiko anao kely a, ny critère omena ny votant fa teneniko anao fa tao amin'ny mpanao gazety afrikana dia nisy nifidy an'i Bakambu. Azonareo ilay izy? Ny safidy dia safidy malalaka ny ataon'ilay mpanao gazety rehefa mifidy. Ao anatin'ny hoe raha ohatra ka zay le ohatra tenenina zany e. Ny hoe nommé sy ny nominé a, hitanareo tsara fa ireny 30 notanisaina teo ireny a, misy ny tsy ao anatin'iny a. Justement Bakambu. Salama Salama namana. Hilalao ianao. Salama, saika hanazava kely rangaha momba an'le mangahazo sy vakotra koa. Hay ve heveriko fa ballon d'or. Ahoana? Aleva! Milaza sy tia ry zalahy kanefa tsy afaka eo ambony sotro an. Iza indray manindrindry rivotra zao fa aza atao tratranay fa manimba ny ambiance-nay an. Tonga dia hitsoray. Hein? Hitsoray. Ho an'isy zay teneniko hoe milaza tsy mandaza zalahy mangahazo sy mivarotra koa nefa tsy afaka eo amin'ny sofina. Milaza tsy RGB kanefa ny sofina no mihaino ihany. Aza tsindritsindrina zany ny afoanay fa manahirana. Ok rangahy, mirary tontolo andro mahafinaritra e. Eny ary mirary soa tompoko. Le izy manko voambolana ny azy zao ny adihevitra nanomboka hatrany amin'ny maraina e. Raha mamoaka voambolana tsika fa hoe Messi tsy mendrika de ohatran'ny hoe ratsy tarehy be zany Messi. Ohatran'ny hoe be la tongotra, vohibohy be, ho tavakorona be. Le hoe tsy mendrika. Fa le izy ohatran'ny hoe tokony hoe tokony hafa fa tsy le intsony. Ohatra raha zay zao mety amiko zay tsy olana. Io moa le efa niresahako omaly hoe ny anah hono mba tiako mba tsy Eny hisy tompoko. intsony. Fa io zany azo aloha izy a, tsy manino Ah, zany. Hilalao ve ianao e? Gino. Ah, efa tsy hilalao ianao zany fa ballon d'or. Alefaso. Hilalao ballon d'or. Alefaso. Izy angamba no hitako hoe le mifidy aloha tsy haiko na azontsika le mpanaraka hoe journaliste sy journaliste sy capitaine d'équipe satria tsisy hoe zay tian'ireo zany no eo e, zay tian'ny zay tian'ny journaliste sy le capitaine d'équipe ny équipe nationale no mifidy azy dia zay tiany ny lany eo fa le critère samy efa mahalala daholo tsika hoe zao sy zao fa za zao raha capitaine d'équipe na journaliste dia zay tiako fotsiny io na tsy tao anatin'ireo telo ireo a dia zay dia zay fotsiny ilay izy fa hitako hoe efa tsy Dia tena manaraka an'ilay critère intsony na le journaliste mifidy sy capitaine d'équipe aza. Fa dia izay fa araka ilay tenin'ilay namana teo hoe mérité an'ilay izy daholo na Messi na Lewandowski na Ah, misy folo ireo a. Misaotra betsaka. Misy folo ireo a. Nenaha fotsiny mahatonga ahy miady hevitra dia tsy mba manaiky mihitsy aho amin'ilay voambolana hoe tsy mendrika. Fa hoe tokony na i Salah ary ange tokony mahazo ballon d'or. Fa tsy mety azo ray Izy indray mampisalasala. Ray Allo. Miarahaba tompoko. Manahoana tompoko? Io saika Hilalao hilalao ianao. Gino azafady. Tsy misaotra anao ny fiangonana, alefaso ary. Ie, fanontaniana ho anao amina Gino a. Tsotra kely. Ah, Tokana Ah, eto. tokana Ah. sa anankiroa ny endriky ny Gino, izany hoe 50 centilitres ihany na 50 centilitres ihany ve no afaka jifaina? Ah, ah. Atokana tompoko, 50 centilitres. Ie, marina Io. tompoko, ah, aza miala fa raisiko ny anaranao. Io, eny tompoko, io. Aza miala a. De io monko zany mahatonga le adihevitra be io zany, za aloha zany tena mahafinaritra le izy, lasa resaka le izy aloha e. Dikan'izany mifantoka tanteraka any isika, ohatran'ny resaka serasera amin'ny ankapobeny mihitsy. Efa ho lava hono ny Messi. Le voambolantsika mihitsy ihany. Efa lava. Telo aloha rabigy manakambeny atsinanana io ato. Efa lasa any atsinanana mihitsy. De eo moa zany le zany hoe ho avy zany ny RDJ mozika. Ny antony de efa hoy zany aho hoe satria mba anisan'ny mba mikarakara ny resaka RDJ mozika ihany dia mahita sy mahatsapa mihitsy fa io resaka fifidianana an'le olona hoe tiana sy tsy tiana io, io koa le sensibilité an'ny tsirairay. Ho an'ny olona tia an'i Messi dia milay zany, mahay Messi, tena Messi favori. Ho an'ny olona tsy tia an'i Messi tsy mety indray le voatinina ka any ka le ohatran'ny tsy tena manaitra anah loatra zany le adihevitra am'zao satria Efa io aloha ny lany, efa io no andro zany ny eo. Io zany azo raisina fa tsy mitombina Za ndray daholo. rahampitso iny dia efa tsy eritreritro intsony fa efa hijery match ndray aho. Ay, rahampitso androany efa misy match amin'ny Metz sy any zany zany. Dia Efa ohatran'izay misy- foana io zany. Efa misy Ligue 1 tiako Efa jerena misy zay Ligue 1 daholo rahampitso. manomboka androany. Ay. Dia noho izany zany. Neymar zao tokony mampalahelo satria février vao manao baolina ndray. Dia amena inona zany izy ballon de kakazo. Ah, ny zany a ballon d'or du meilleur blessé. Satria tena favori am'zay lery. Izy vao manao kely de tsy maintsy maratra foana. De ho avy ndray zany zao ny DJ mozika hoa. De eo am'zay zany hoe i Anna, i Larissa de tia ny Ed Sheeran kokoa. Nefa za tsy tia Ed Sheeran. Nefa Ed Sheeran moa chanteuse. Chanteuse izy amin'io. De lasa ady hevitra be zany rehefa avy eo. Nampatahotra kosa Ed Sheeran. Fa ino laniko? Le voatina am'zay rehefa avy eo izy nareo ahoana le voatina? Io ianareo mpijery ireny no manao voatina ny RDJ mozika e. De Sianaka io- mijery clip. Hay, de manidina hono. Ianareo Mise en scène eky. mpijery no manao voatina ny mpanakanto izay omena mari-pankasitrahana ny taona roapolo sy roa- 2021. Dia mifidiana ianareo, vidio dieny izao ny mpanakantonareo, vidio dieny izao ny artiste tianareo amin'ilay fotoana hoe manomboka eto ka hatramin'ity fotoana ity nafahana manao ilay fifidianana dia mifidiana ianareo. Sianaka mijery X, oy! Efa japonais indray zany. Ay. Ah, dia fidiana ianareo dia amin'izay fotoana izay izay lany eo dia izay zany lany. Ka eo amin'izay ilay izy zany hoe lany ve i Messi tokony Lewandowski kokoa. Atsy ao misy namana fa tena tsy Be rarahiko izay eritreretiny a. Izao ny fehezanteny avoakany. Ny zavatra rehefa misy hoe avy any amin'ny France dia tsy maintsy corruption. Ah, Ity ballon miverina d'or kely ity ny aho porofo fa ry corruption. namako isany amin'ilay resaka Tsy reveko anao raha Olivier a. Teny kely le Jirama teo fa mikasika kely an'ilay resaka notenenin'i Vandiakama sy Goty ny resaka hoe kianjan'ny Barea. Marina be ilay hoe ho an'ny Malagasy rehetra sport rehetra io fa tsy ho an'ny Barea rehetra. Raha izay faharoa, ny zavatra mba remarque-ko izany ny navoakan'ny vaovao ny amin'ilay resaka hoe rano be eo amin'ny vavahady sy ny tsimbavahady. Amiko izany tena hoy za hoe miala tsiny mivantana be ako fa raha tena misy teknisianina marina nanomboka nanao an'io zavatra io dia misy tomboka alohan'ny hananganana fotodrafitrasa ny atao hoe étude. Ka matoa tsy hitanao tany tsy nataonao tany amin'ny étude izany rehetra izany dia mivoaka ankehitriny ianao izany no manao faux. Dikan'izany izany erreur an'ilay teknisianina sy ilay tompon'andraikitra namorona sy nanangana an'ilay fotodrafitrasa izany fa tany amin'ny étude dia efa tokony hita izany hoe aiza ny sortie d'eau an'ity. Fa tsy rehefa vita ilay izy aty ankehitriny vao resahana hoe ah ka tsy faute-nay izany fa faute-n'izao faute-n'izao aa. Misy teknisianina ange teo fa aleo tsika tsy mifanabarabara ohatr'izany fa manjary ohatran'ny mandreraka be ilay izy fa mba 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 misaina ve ilay olona vao miteny aloha fa miteniteny foana hoe ah ah ka tsy faute-nay io tsy faute-nay io dia miantso ny commune indray hanao hanao forage io zavatra io. Efa tany am-boalohany nanomboka hanao an'ilay fotodrafitrasa dia efa tokony hita tompoko ny étude hoe aiza ny sortie an'ity. Tokony misy simulation 3D aloha e, hevitro izay. Fa tsy tsy izany no resahana aty aoriana hoe tsy faute-nay izany fa zao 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 io ah ah. Miala tsiny fa ohatran'ny mandreraka be ilay izy. Sao dia efa tara azy mifanilika e. Zay aloha manasa anareo izay tompon'andraikitra mety ho voarohirohy ao anatin'ny resaka fidiran'ny rano ao Mahamasina hiakatra aty amin'ny rivotra nareo ka tsy ray ny miakatra aty fa olona telo hifanjinja hiresaka Ary tena satria rehefa avy eo maneno e. Ah, Allo, azonareo? manahoana tompoko? Salama. Salama tompoko. Ah, saika mba hanao fitarainana kely azafady. Eny tompoko. Hitanareo ny jironay ety Anosizato Atsinanana efa tapaka tamin'ny zoma a, dia hatramin'izao mbola tsy mandeha foana antsoina ilay jirama tsy misy mihaino mihitsy izay. Zany? An? Allo? Dia tsy hainay hoe inona izany no tokony hataonay a. Efa tamin'ny zoma alina efa nanomboka ny tamin'ny sabotsy izay nanomboka niantso jirama, Efa niantso an'ilay hatramin'izao mbola 35 tsisy tonga. Efa niantso an'ilay Dia 35 eny 47 tompoko, ve? eny tompoko, antsoina iny a dia tsisy mandray fa hoe mbola miresaka ny olona antsoinao. Dia zay foana, zay foana. Be resaka reo. Fa mbola mamerim-bola ko. Efa ka tsy zoro tena mijaly be mihitsy nge zay hitanao zay le miasa miala maraina dia mody hariva ianao mieritreritra hoe efa mba mirehitra zay le jiro tonga ianao tsy tsisy n'inona hitanao fa maizina. Tonga dia chargé ao any Dia am-piasana ny manao téléphone. antso avo an'i Jirama zany, efa nanao antso avo ianao zay aloha. Taino ny Efa antso avo aloha. Hein? Efa niantso an'ilay 35 47 ianao fa tena mi-insiste fa ee ee. Tsy haiko aloha izay nihoatra ankoatra ny niantso ankoatra anà a, fa za niantso tena mbola tsy nahazo mihitsy. Dia tena Efa manao nisy antso nandoa jiro hono tamin'ny omaly dia efa niteny. Nandoa jiro teny 67 tamin'ny omaly efa tamin-dry zareo tao dia hoe ho avy, nefa toa tsisy tonga akory. Hatramin'izao? Hatramin'izao. Atsoy saigy e. Dia za dia za io izao aty am-piasana dia tsy haiko hoe efa mandeha ve izy izao sa mbola, dia tonga indray ianao rahariva avy miasa dia mbola tsisy niniana tsy haiko dia tsy hitanay hoe inona izany no tokony hataonay. Eh, efa voaray aloha izany ny fitarainanao fa dia efa ho atsontsony eto izany aloha fa dia tsy hanana io. Anosizato Atsinanana ilay izy a. Ie, Anosizato Atsinanana. Ie, misaotra betsaka tompoko. Eny aminay tompoko efa ny roa andro izy nitapaka dia very Efa ihany ny farany. antso avo anareo izany Mba mahita an'ilay Jirama anona kely mba fa tafatory. Tsy eny Anosizato Atsinanana ireny fa toy io zao ato io. Fa ny olona eny amin'ny tanàna anie no tia fa miteny raha vao tsy miverina hatramin'ny hariva hono ny rano dia tsoka sifflet dia mivoaka an-dalambe. Tsika gasy mihitsy ny zatra mampiasa an'ilay teny. Lasa kolikoly sisa ilay fifidianana ballon d'or, mahasosotra be. Tena DJ mozika ihany io e. Imehezanay Fa anie nareo mahazatra tompoko a. anay io e. Imehezanay nareo fa zay tsy hiroboka hiady hevitra anareo an'izany a. Fa imehezanay. Izany misy kolikoly io. Sao heverinareo fa aty Madagasikara izy ity. Ty ho'a ny zavatra teneniko momba ilay izy. Ty ho'a ilay teneniko momba ilay izy. Na rahariva angamba ao amin'ny site-n'ny France Foot dia efa tokony mivoaka ilay vote. Hivoaka ny anaran'ny mpifidy sy ny olona nifidiny. Allô. Isaky ny firenena. Miarahaba e. Salama. Salama e. Saika nisy remarque kely amin'ilay jirama e. Mandray tsara mihitsy ary tena misy service clientèle mahay miresaka be ao anatin'ilay izy fa ny olana tsy tonga ry zareo za efa impolo niantso 35 47 misy problème ny compteur analaniko a hatramin'izao ry zareo milaza hoe misy technicien ho avy any aminao a Dia farany novainy indray ilay référence ana dossier indray taty aoriana hoe ovainy ity indray ilay référence ana dossier fa diso ianao hoe fa service any Manjakandriana no Diso lalana izy dia mivoaka any Brickaville. Ah. Any Andekaleka. Zay ilay problème 35 47 fa izy mandray a ary tena mahay mandray olona be mihitsy ilay olona ao amin'ny 35 47 io. Fa Fa ilay technicien tendra Hoe ry zareo namena mari-pankasitrahana aminy. Zareo aloha zany raha resaka fandraisana olona dia mahazo mahazo prime e. Wera wera izy ve jirama. Fa le so le tohin'le izy mihitsy ny tsisy tsisy dikany. Ya, misaotra indrindra tompoko. Fa nisy fanamarihana kely avy any amin'ny Tantely. Tantely 72 le mpandefa sms antsika isaky ny fandaharana iny. Ah, ah. Dia nampahafantatra izy fa ho antsika mampiasa an'ireny le panneau solaire sy ny sisa ireny. Rehefa avy ny orana dia tapahana ny herinaratra, tsoahana ny le le herinaratra mankany amin'ny batterie sy ny sisa iny. Na bac plus 27 nazavany laza milamina tsara. Aha. Na ihany koa rehefa mipoaka be loatra ny masoandro dia tsoahana ireny fitaovana ireny, izany hoe le le prise amin'ny Na orana le batterie sy ny alatsaka sisa. misy kotroka ary. Aha. Satria anisan'ny manimba fitaovana ireny Le mpanao fanatanjahantena ireny ireny zany ka eo moa zany tena hoe za ozy izy zaho tsy mahafantatra an'izany za zany mieritreritra foana koa hoe reny panneau solaire ireny dia mety foana na tapaka ara jiro na na de mafana be ary ny andro fa Kanjo tokony kay tsy- tsoahana kanjo kay tsy izy fa Ialana any vao Antsirabe zany mivandravandra am'izao amin'ireny panneau solaire ireny de misy courant. satria any Antsirabe am'izao fotoana izao dia misy toerana anankiroa izay may may zany le may toerana dia mampiasa an'ilay fitaovana panneau solaire satria ny antony tratran'izay surtension izay dia mirehitra an'ilay fitaovana dia azonareo an-tsaina ny voka-dratsy aterak'izay ah, panneau solaire izay ka eo zany mila fitandremana avy any amintsika sy mila fampahafantarana ihany koa ary rehefa mividy panneau solaire zany isika manomboka izao dia fantaro daholo ny antony ny ny mety risque mety ahazo amin'ny fampiasana an'le le panneau solaire satria indraindray tsika ohatra mivarina fotsiny fa satria tsy handoa jirama intsony de milamina mandrakizay de Eo ary fa fantaro nivoaka ilay mbola afaka izy. mihitsy nareo a. Aha. Ity ny safidin'ny mpanao gazety ao Akaina. Hmm? Hery Tiana, Christian Fondakitsi, Issa Mamampoa, Eddy Agapy. Ireo ny safidiny tamin'ilay Ballon d'Or. De Giorginio. Foana ny George. Foana ny safidiny. Ah, te hiverina Vatomandry. kely amin'le Raha resaka tsy te- jirama teo fa tena ta- aleo kosa tena mba atao resaka matotra le izy ry zalahy. Mba henoy le olona. Zany hoe rehefa jiro tsy mandeha firy andro. Telefaonina tapaka. Dia tongotra be vao mahita koksa. Ohatra hoe, ah, jiro Hita kay kely to mandeha dia mahita mandeha lavitra be. Nahazo Mba izy angamba miala tamin'iny. fandray. Hein? Jiro tsy Nahazo. mandeha, rano tapaka mandritra ny firy andro, izany rehetrarehetra izany mba tena mba jereo kosa ry zalahy hein. Aleo mba atao resaka matotra le izy izany ao anatin'izay rehetra izay hoe mba valiana le olona fa tsy hoe voaray le dossier dia mangina dia tsisy tohiny dia araka le tenin-dRakoto hoe diso lalana ny nalehan'le dossier teo hoe nankaiza sa nankaiza, izany rehetrarehetra izany mba Lionel Messi hanairana nefa tsy te anareo. handray an'ilay Ballon d'Or fa forcena no omena. Ah! Ronono velona avy any Antsirabe, crème mariatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Mariatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery. Hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Zany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Ivenco manolotra anao Zay ao amin'ny Palais des Sports ny alahady 5 décembre amin'ny telo ora sy 25 minitra. Ny tapakila dia efa azo jifaina ao amin'ny www.ticketplace.io na eny amin'ny Masina La City Ivandry sy Akourdik. Sponsor Masina, Boisson Officielle, Chill, Partenaire Ticket Place, Airtel, Pretty Woman, JLG Boutique, Studio Max, Mimsary, TAF, Cops, Partenaire Média, RTJ. Masina, un accès vers l'avenir. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir. Savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les yaourts double crème de Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolet. La crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Soid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Soid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Soid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Soid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Salama ô! Rehefa jerena aho dia ohatran'ny tena matihanina e! Nefa tena tsisy zava-pantako mihitsy taloha. Nandalo tao amin'ny Sanifer dia ohatran'ny hoe lasa pro vetivety teo noho ny torohevitra tsara be azoko tao. Aza mitady hafa intsony fa Sanifer no izy. Maro karazana ireo fitaovana azo jifaina ao. Tsy mora anefa ny misafidy an'izay entana tena ilaina amin'ireo tetikasa fanorenana na fanavaozana atao. Soa fa misy an'ireo mpanolotsaina ny Sanifer. Manoro hevitra sy manampy mandritra ny tetikasa ataonao ary sahaza ny volanao. Na matihanina ianao na olon-tsotra, tongava ao amin'ny Sanifer. Fahaiza-manao tena mety aminao. Afaka manjifa ihany koa ao amin'ny www.sanifer.mg. Sanifer, le meilleur. Miakatra foana ny vidin-javatra, aiza ary no ahitana vidin-javatra tena mora amin'izao? Kibo! Kibo! Efa misokatra Kibo, magazay vaovao be amin'ny vidiny ambany be! Olon-tsotra ve ianao? Kibo! Mpandraharaha? Kibo! Mpatsinjara? Kibo no izy! Izay entana vidianao andavanandro, ho hitanao ao amin'ny Kibo avokoa. Ahitana marika isan-karazany ary maro isafidianana. Tsy afaka mivezivezy? Kibo no manatona anao. Alefaso ny kaomandinao ao amin'ny www.kibo.mg fa Kibo no manao livraison a! Kibo! Mora rano alarobia eo akaikin'ny Sanifer. Mba fetsy e! Fietsena mahazatra anao fa amin'ny vidiny mora kokoa. Kibo! Je gagne gros! J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Koba henakondro. Koba hena fraise. Kobay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ao anatin'ny famaranana ny fankalazana ny fahazato taonany, ny Antenimieran'ny Varotra sy Indostrian'Antananarivo na CCIA dia manasa antsika rehetra hanjifa ny vokatra vita malagasy azo avy amin'ny alalan'ny fanodinana ny akora fototra. Vohatra 2021, andiany fahavalo, hetsika varotra fampiratiana, ny 24 ka hatramin'ny 27 novambra, atao amin'ny Kianja Malacam ao Antanimena. Hisy atrikasa fanofanana, fampihaonana ny samy mpandraharaha, fanehoana sy fizarana traikefa. Hetsika eo ambany fiahian-dRamatoa Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta sy Ramatoa Minisitry ny Toekarena sy ny Fitantanam-bola ary Andriamatoa Minisitry ny Fampiroboroboana ny Indostria, ny Varotra sy ny Fanjifana. Apost. Kika. 35 taona izay. 35 taona ny tirlety. Fankalazana faha 35 taona tsehatra an-tarika Apost sy Kika alahady fahadimy desambra amin'ny 2 ora sy 35 minitra ao amin'ny PK Zéro Madarail Soarano. Tongava hiara hifety aminay fa ataontsika makotroka be io. Yes! Tsy faodin'izao ny tapakilanao ao amin'ny www.ticketplace.io na antsoy ny 034 74 519 24. Sponsor officiel Topelmi, radio officielle RDJ. Apostolic and Prophetic Encounter, APE, 2021, Awaken, ny fahatelo, ny fahefatra ary ny fahadimin'ny volana desambra ho avy izao, manomboka amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro sy amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny 5 ora hariva. Miaraka amin'ny Pasteur Eddy Agape Rabesoelina, Love Chapel, Pasteur Heritiana Randriarimalala, Apostoly Christian Fonda sy avy ao France ary Bishop Shama Atoam ao amin'ny Tabernakely Anosivavaka, Espace JR. Radio officielle RDJ. Pour la première fois à Madagascar, Hype Événementiel Madagascar vous présente Méthode. C'est pas de ma faute si je suis bizarre quand tu parles de sentiments, c'est vrai que parfois ça me gêne. Méthode débarque enfin chez nous avec ses tubes. C'est pas trop tard pour nous, ma love. Du 25 novembre au 4 décembre, Method nous donne rendez-vous à Tananarive, Nosy Be et Tamatave pour des shows inédits à ne pas rater. Infoline 032 62 830 82. Partenaire Austin Production, Taxi B, Le Djambé, Cofesta, Madur Hotel, Barbershop, La Honda, Yes Production, Magicom, Aléa, The Dream, Kimba Saratanteli. Partenaire officiel, Ibis. Du 25 novembre au 4 décembre, Method à Madagascar. Que je l'aimais aussi, aussi, aussi. Que je voulais faire d'elle mon tout. La femme de mes jours, la femme de mes nuits. Ivanko manolotra anao zay ao amin'ny Palais des Sports miala décembre amin'ny 20 minitra ny tapakila dia efa azo jifaina ao amin'ny www.ticketplace.io na eny amin'ny Masina La City Ivandry sy Akourdik sponsor Masina boisson officielle Chill partenaire Ticket Place Airtel Pretty Woman JLG Boutique Studio Max Mimsad TAF Cops partenaire média RDJ Masina, un accès vers l'avenir. Omenay anao ny fiovana Baobab Plus hanome anao ny hazavana Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro TV Home 5000 miasa aminao isan'andro Jiro efatra sy télé écran plat raha e Oay sady afaka hi-chargena finday TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25200 ariary isan-kerinandro Antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Visca, une batterie qui ne vous lâche pas. Visca, de 32 à 200 ampères, il y en a pour tous les choix. Visca, profitez de la puissance qu'il apportera. Visca, t'inquiète, t'enverra partout où tu vas. Visca, à Tana comme au-delà. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Fety faran'ny taona sahady miaraka amin'ny Cosmos! Mividiana entana manerana ny magazay Cosmos na ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg hatramin'ny 15 janoary 2022 ary mandraisa anjara amin'ny tombola faran'ny taona fa mety ianao no anisan'ny tsara vintana amin'ireo olona efatra amin'ireo look-in manova maimaimpoana ny entana ao amin'ny efitrano fandraisam-bahininao ny andindininy eny amin'ny magazay. Ankoatr'izay, misy ny promotion fanomanana ny fety izay ahafahanao misitraka fihenam-bidy hatramin'ny 50%. Fety tsara homana miaraka amin'ny Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. RDJ amin'ny 9 maraina. Misy rivotra. Leo ako. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Eh, le resaka le hoe Thierry Henry iny zany tsy nahafinaritra anah ny resaka ela be tamle ramatoa tao ambadika tao. Efa ela ihany aho naheno de mba nanadihady ihany aho tamza tany France aloha zany. Tsy nahazo valiny moa za zany raha ny tokony ho izy fa ny tsy fantatra anatin'ilay izy tsinona hoe mety ho tsy de mitohy loatra tsony le fifandraisana tao anatin'ilay resaka noho ny alahelo ohatra. Fa ny resaka nataon'ilay ramatoa tamiko omaly izay tsara zaraina foana moa zany zavatra zany satria mety mahatsara zavatra zany. Fa tsy hoe akaiky ahy Thierry Henry akory na hoe akaiky ahy le olona. Haintsika tsara ny hoe Ankatafa na Mananjary, Mbola nahazo ballon d'or moa iny e? Kambana sy tsy mbola. Ie. Ah, fa saika saika saika. Ohatran'ny George hoe ihany ho'a, hein. Ie, efa. Dia misy kambana dia misy kambana fa le kambana voalohany aloha zany an, tonga dia efa nataon-dry zareo ny fanaovana azy. Dia kambana faharoa amin'izay vavy sy lahy, dia Thierry Henry le iray, le vavy le iray dia mbola any le vavy zany. Mahafinaritra sy mahaliana le izy ka raha ohatra afaka manao fanadihadiana lehibe moa dia mahafinaritra foana le izy. Fa za rehefa tena mandinika an'i Thierry Henry amin'le vatakoriny eo a. Tena hitako mihitsy hoe hoe i Gasy anie. Ah. Ie, iza dia izy. Mitovitovy anareo izy. Fa Raiso ny zany vahiny ihany fa manambahiny tsika amin'ity maraina ity, manambahiny toy ny mahazatra. Iza moa zany? Iza efa tao amin'ny Arona zany no miarahaba amin'ny Arona zany nareo ve tsy telo mpiandry mirahalahy. tsatokazo mihitsy moa? Sy miarahaba amin'ny mpihaino rehetra. Inona ny zava-misy zao? Zava-misy an, dia misy zavatra hoe mba hitondra endrika kely hafa, izay moa izany ilay filozofia anay, dia raha sitrakareo telo mirahalahy moa izany an, Sitrakay ka. dia izay indray ny hampilalao anareo androany. Dadanareo io? Amin'ny asa. Amin'ny asa. Inona, ah, ndao ary hoe ndao za tsisy rahavako. Gino manohana fandaharana. Ah. Dia tsy fantatro afaka hoe atomboka ve sa Ataovy ka, Ah, un, deux, eny e, trois. miandry anao, un, Dia deux. omeko an'i ty Patricia, namako Patricia vavy Nenariko, izany. bonjour. Miarahaba ny mpihaino rehetra, miarahaba anareo rehetra eto amin'ny rivotra koa. Efa teto foana moa izahay tamin'ity volana novambra ity dia androany araka ny tenin'ny namana Christian teo, hovainay kely ny fomba hitondranay an'ilay participation nay eto. Fa alohan'izay alohany, hanao rappel kely tsika hoe inona moa ny efa zavatra noentinay teto hatramin'izay momba ny Arona. Arona averina ho an'izay tsy mbola naharaka izany. Arona dia application ahafahana mividy sy mivarotra ny entana isan-karazany. Na vaovao na hoe na seconde main. Dia marihana moa, Seconde be dia be ny olona Mm. manontany anay hoe ka inona mahasamy hafa an'izy amin'ny Facebook izany? Dia aleo tonga dia tsorina hoe ny amin'ny Arona, izay no tena herinay an, c'est le meilleur moteur de recherche. Mitady t-shirt, chino blanc avec manche orange nareo, code daholo izany rehetrarehetra izany, t-shirt Tonga dia code, mivoaka ho chino azy ao code. anatin'ilay Dia aiza ilay code io application. no Dia io miafina ao ambadik'ilay soratra hitanareo maso ao anaty application fa raha vao ohatra ny hoe manoratra nareo an'izay ao anaty application dia tonga dia miasa ny code ao ambadika ao izany dia tonga dia tena ilay résultat tena tadiavinareo no mivoaka raha misy mivarotra ilay izy. Raha ohatra moa tsisy mivarotra izany dia izay ilay izy hoe gisa mainty ilay izy fa ny résultat izany tsy hoe akory ny hoe hitady kiraro tennis converse nareo dia iny fa mivoaka daholo ny Ireo eritreritra kitapo izay ilay tsy ilainareo converse. rehetrarehetra izany e. Zay. Zavatra anankiray hafa koa mahasamy hafa azy amin'ny Facebook izany an, amin'ny Facebook nareo rehefa mitady mpivarotra dia mitape an'ilay anaran'ilay mpivarotra raha tsisy an, dia mbola mitady ela be fa ao amin'ny Arona izany an, ny mpivarotra rehetra izay efa fantatrareo boutique ireny an, tonga dia miaraka ao daholo, efa mitambatra ao daholo, donc tsy mila mitady lavitra nareo izany fa tapenareo fotsiny ny anaran'ilay mpivarotra dia mivoaka ny Ohatra zany résultat. zao raha te hitapy hoe Godas marque Messi dia hein? Zay. Zay. Ballon d'or. Sady misy recherche par code ilay izy an, fa Messi zao ohatra ny recherche antsointsika hoe alphanumérique izay zany dia ireny an sady raisin'ilay moteur de recherche anay daholo dia hitanareo raha ohatra nareo hanao tolotra ho an'ny mamanareo satria sarotiny hoe tiany ihany tiako. C'est zay. Dia marihana koa fa maimaim-poana ny fanoratana anarana amin'io application io an, mankao amin'ny Play Store fotsiny tsika dia mitady an'ilay Arona dia tonga dia téléchargena amin'ny téléphone. Amin'ny maha application anazy tsy midika koa hoe mandany ny fitenintsika moa hoe mandany ny méga. Méga. Fa zay zany ohatra ny hoe manao 30 minitra ao anaty application nareo natao par expérience 20 méga fotsiny laninareo nefa ny sary mipoitra recherche mandeha tsara daholo. Dia zay, zay ny hoe landao tompoko. Zay zany aloha ny amin'iny fa dia avetsika aloha mbola hiverina kely eo ihany aho fa ny GTSM kosa mety hita koa e. Teto izy. Dadanay amin'ny asa izy. Faly miarahaba antsika mianakavy, faly miarahaba amin'ny mpihaino. Zay mihitsy. Miarahaba. Samy manaiky Ny mihitsy. GTSM dia Groupement des Travailleurs Sociaux de Madagascar, izany hoe sehatra iray ivondronan'ny mpiasa sosialy misy eto Madagasikara. Le mpiasa sosialy angambany hoe asiana resaresaka misimisy kokoa sa zay ny ivondronana izy. Travailleurs sociaux au pluriel ilay izy, mpiasa sosialy izany hoe misy catégorie, misy sokajy na fahaiza-manao anankiefatra ao anatiny. Ny voalohany an, izay antitra indrindra dia ny assistant social. Tsy fantako hoe ahoana ny andikanana azy amin'ny teny gasy aloha. Misy eto, misy, misy. Miexiste eto Madagasikara, ny azy izy no antitra indrindra satria efa tamin'ny 1959 Ny dia efa assistant nisy izany social teto andafy manko Madagasikara. le mpitsikilokilo olona mampijaly zaza ireny dia hoe fa alainy le zaza ireny ohatran'ny hoe Ny any andafy zany fa Taty nefa filoha zany? Taty filoha moa? Dia faharoa ny éducation spécialisée. Izany hoe asa miteraka noho ny fivoaran'ny fahalalana ny vatan'olombelona hoe misy taraiky, misy lasa loha, misy sahirankirana, misy misadikadika. Ouais. Na bandy mpanao baolina zao ary. Na bandy mpanao baolina zao ary misy mandaka oxygène. Dia ny vondrona fahatelo dia misy an'ireo ilay hoe animateurs sociaux, izany hoe teraka noho ny fahitana fa tsy dia misy n'inon'inona loatra eny amin'ny tanàna, dia andao mba ho ampivelomina dia teraka ny animateurs sociaux. Ary ny fahaefatra farany an. Iny Raleva, malahelo elah. Arahaba tratra soa. Ny fahefatra farany an dia ny socio organisateur, izany hoe te nohamafisina izy io no natao matihanina, professionnaliser-na izany, satria ny sehatr'asa tontolo iraisam-pirenena dia mitaky projet, dia ny socio organisateur anisan'ny olona ao manana traikefa hitantana projet amin'ny resaka fampivoarana, fampitomboana sy fampandrosoana. Izahay GTSM izay mahatonga anay eto dia manararaotra kely aho mba misaotra anareo manaiky vahiny ananay satria tsy dia misy mpahalala loatra izany travailleur social izany. Dia misy atelier karakaraina le deux sy le trois décembre izao mikasika ny fahasalamana ara-tsaina sy ny mpiasa sosialy, izany hoe le travailleur social et le contexte santé mentale eto Madagasikara. Ny santé mentale indray an, amin'ny matoa misy le travailleur social dia tsapa fa maro ny olona tsy dia salama loatra ny sainy. Tsy le sainy Misy moa loatra dia no hita tsy adala. salama fa ny fihetsika eny amin'ny fiarahamonina hita hoe tsy maharaka izy, hita hoe taraiky. Dia lazainy fa kolikoly foana. Dia lazainy fa kolikoly foana nefa izy efa taraiky be zao izany ray aman-dreny sasany mampalahelo mihitsy satria tsy dia ampy loatra le olona manam-pahaizana mizaha an'izay toetra izay satria ilay izy hoe trouble de comportement daholo manko hoe le santé mentale rehetra rehetra, raisina ohatra ny fifohana sigara, addiction zany an, fihinanam-bary loatra dia efa addiction zany an. Misy anaka be dia be any aminay ireny zany aloha. Misy anaka any aminay zany ny trouble santé mentale zany aloha vary izy raha vao tsy vary be tendrombohitra be tsy mety aminy an. Ie. Ka raha ho asainao izy amin'ny kara Carlito tsy ampy raha io. Sisiny avy eto an-damosina. Ay, marina mihitsy loatra izany satria ny arakaraka ny sakafo ny toe-tsaina e. Ny fanafody voalohany dia ny sakafo, hitantsika miatrika covid 19, maninona isika malagasy no tsy mizara ravoa raha mihoatra ny firenena sasany, tsy mampitombo isa akory fa proportionnel ny hitondrana anazy an, satria isika misakafo mahafinaritra. Satria tsika mividy mividy amin'ny arina mahafinaritra. Mividy amin'ny arina mahafinaritra. Mividy amin'ny arina Eh, mahafinaritra voilà, tsika dia mividy io amin'ny matetika arina anazy. Arona arona azy Arona, ohatra zay izy. sakafo. Arina, eh. Nisy étude hita tamin'ny tany am-pianarana hoe ny zaza gasy intelligent noho ny zaza vazaha mandra-pahatonga ny 5 taonany fa noho le sakafo hohanintsika hoe tsy ampy nutriments sasantsasany dia lasa rehefa avy eo depany vazaha amin'izay tsika manomboka ny 5 taona. Tadidiko izay lesona izay fa tena hoe Ary za tena intelligent ihany taloha fa nitaterina lasa nianandry. Ah, génétiquement zany a, intelligent kokoa tsika fa very eny an-dalana le avantage. Mitambatra daholo moa zany zay. Avance. Efa nahazo avance Ao dia le- tohizo tohizo kely ilay izy hoe ahoana ny tonga eto amin'ny rivotra dia ahoana ny Inona zany ny programme manaraka zany hoe inona zavatra hitranga? Eh, ny zavatra hitranga zany a, amin'ny lakamisy zoma zao zany a, dia misy roa andro be zao any amin'ny DLC Ampefiloha izy io, Anosy no hisiany anazy, dia misy atelier ho atao atrikasa zany, thème anankifaly ilay izy a, izay ezahako resahana amintsika vetivety fotsiny izy valo satria fahasalamana ara-tsaina ilay resaka. Dia fahasalamana ara-tsaina zany an, dia misy ho an'ny zaza, ny olon-dehibe, ny tanora, izay zao dia efa karazany hafa satria ny fahasalamana ara-tsain'ny zaza hafa noho ny an'ny olon-dehibe. Dia misy indray fahasalamana ara-tsaina izay miteraka fahasembanana, ilay fahasembanana eto tsy hoe tapa-tongotra akory na ohatr'izany fa tsy fahafahana miatrika ny fiainana andavanandro eo anivon'ny fiarahamonina. Ohatra izay fahasembanana ara-tsaina hoy izy ny manam-pahaizana hoe hafa koa ny azy satria mihoatra le ireo ry zalahy trouble koa Surdoué tsinona zany. tsy ny surdoué fa ny déviance ny mivily lalana izay heverina ho lasa mpangalatra. Ireny manko an raha ara-tsaina dia marika fahasahiana. Itsika hendry no tsy sahy mangalatra fa ny tsilambodombodo mangalatra raisina ohatra atao matetika tsy mila manao révision nge fa mangala-tahaka dia afaka e! Ary ilaina fahaizana ny fangalarana tahaka. Hoe ny boty any mangalatra? Dia inona zany le hoe ny olon-jilamboty any mangalatra? Ka miteraka fahasahiana io. Ay, de ahoana zany le mpanao politique rery zany reo? Ao anatin'izany Ah, ao anaty fahasahiana zany Hoe fa rehefa mbola zatra boky. kely tamin'izay izy de lehibe izy efa tonga de efa manana traikefa be. Ah, manana lehibe izy de efa Ary manana ny traikefa be. kilepitaomania. Ao anatiny daholo Tafiditra zany. ao anatiny ihany. Tafiditra ao anatiny. Raha raisika zao ny tenin'ny namana tato a, hoe mahatonga an'ilay zaza 5 taona ny antsika manam-pahaizana kokoa eran'izao tontolo izao a, satria sakafo naturel noho ny reniny le s- le hohanin'ilay zaza de ça fait matanjaka tsara ny sainy fa noho ny mihalehibe a de mianina Neny le fotsiny amin'ny dadany tsaramaso Marcel. sy laoka vary de lasa midondrona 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 Ah, midondrona mampalahelo. de mampalahelo. Tsika ohatra hoe rehefa hanao examen vao tsara sakafo. Efa tara loatra. Messi koa anie hatramin'ny 15 taona fohy e. Ah, iny eo De Zao anatiny. moa izy mbola fohy ihany. Zany mahatonga antsika rehefa mirava ny examen vao hoe oay le ty e diso ny anahy satria zay vao tafakatra any an-tsaina le sakafo. Division natao aloha de nanome le 333 De zany rehetra zany ve zao hita amin'le code ny amina daholo nefa. Ie, paramètre ny androany de androany daholo zany code rehetra rehetra zany. Ie, inona ny fanampanazavanana? Ah, fanampanazavanana angambany hoe faly zay mampilaza ny mpihaino aloha alohan'ny hanombohana an'ilay kilalao hoe efa ho avy amin'ity herinandro ity le paiement par visa et mastercard a, de le olona havantsika rehetrarehetra any an-dafy zany amin'ity krismasy ho avy ity a, de afaka no ohatrany hoe hividy hanao an'ilay cadeau na eo zany hoe any any Diego mamany mamany ohatra an'izany de mividy izy avy any Marseille a, de zay no mi-livre anazy hatrany Diego miaraka amin'ny cotis Sy zany. olona rehetra manana carte BFV, BOA, Reny koa afaka manao BMOI, koa zany e. Eny sisa zany. De afaka mampiasa Eny. daholo amin'ny application. Ohatran'ny Dao hoe- amin'izay Ino zany kilalao zany? Alefaso aloha. Ah, nareo telo mirahalahy zany de teknisiana Ah, moa. namantsika vahiny koa afaka mpilalao. Ah, afaka mpilalao. Ampanaovitsika koa vahiny tsy koa. Fanontaniana voalohany ary ho zany a, anareo a. nareo. Ahoana ny fanoratana ny hoe Arona? Haintso. Mamaly daholo. Ah, misy Haintso. ity zany sy papa ho anareo telo mirahalahy. Mandeha direct mihitsy. Haintso A A R O N A. Diso. Diso. Za zao. Ah, Gottlieb izao. H A R O O N A. Mahazo Tsy ampy. Ay. Mbola Ah, tsy tsy ampy zany e. Mbola Tsy ampy, tsy ampy zany. Nareo aoriana. Nareo mahazo loka. Ah, za koa mbola kely. Ah, technicien fotsiny ange io e. Izy kika tsy miteny e. Eh, Zay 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 ah, tena zay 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 ah, zay zarao zay mialoha raha izy. tokony mafy ato tompoko a. Alaza any amin'ny fédération. Ho avy eny ekipan'ny FIFA. Ho avy eny ekipan'ny FIFA e. Sady manan-janaka kely iny mety be. Mbola mahazo a. Fanontaniana Ah, manao faharoa karona avy eny dao ary. Aiza no ahitana an'io application io? Aiza ny afaka Play Store. télécharger? En Play Store. Nahazo daholo e. Tsisy andatsahana kosa ny ry ry anako. Tsy anaka milalao amin'ny Arona, tsisy andatsahana. Ah, Fanontaniana fahatelo, inona ny zavatra azo amidy eo amin'ilay application? Rehetra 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 mihitsy azo atao daholo a, na akanjo na sakafo na na e. Diso. Zavatra tsy Diso. mety. Rano bojo ao Mahamasina. Zavatra tsy misy mivarotra. Asa ankoatra ny zavatra, ankoatra ny vody. Adry. Ah, Zay aloha. Mba andeha kany tompoko fa tsy za. Ah, ankoatra ny varotra tsy azo amidy ny asiana tenenina. Zay a, anisan'ny anankiray Tena zay. za aloha tsy De ny mahafantatra. sakafo a, tsy ao anatiny a, de ny pièce automobile. Reo Na zany ny no alcool, de ny drogue, zavatra rehetra rehetra tsy azo Ranomanitra efa varotana sokatra. eto Madagasikara. Averina any sao de hisy mivarotra sokatra na Sokatra? na sokatra. Ah, ah, tsy mety kosa zany e. Ny harem-pirenena. Na ballon d'or. Iza zany Sokatra. marina? Izy. Ao angamba Manaraka. ilay izy. Zay. Mbola misy? Mbola Mbola misy. misy? Farany. Za nga mirarano zany. Za koa ne efa nahazo e. Ah, mbola tsy tena mbola tsy tena farany alohan'ny farany. Misy vola aloha ve rehefa mampiasa ny application Arona? Tsy mandoa vola. Ah, fa andraso aloha ny kosany. Ameo fanontaniana ho anahy fotsiny Fanontaniana mihitsy. ho an'i Gottlieb ary. Eric Zay zany Gottlieb re. Pataloha. Satria sarotra be. Lefaso. Ah, Mitanisa tombontsoa anankitelo azo avy amin'ny fampiasaina ny application Arona. Reto ny spap. Misy pape eto. Ah, anankiray aloha raha ohatra ka zavatra tsy ilainao dia tsy very fotsiny izy fa mba lasan'olona ohatra raha mahasoa azy. Tiako be. Tsara be. Ah, zay e. To de mahazo zany e. To de mahazo kosa zany e. Échange. Marina de mbola mahazo. Zay tsy na. Larissa! Mbola misy anankiroa hafa. Mame, zay. Meo anahy, meo anahy Mbola misy fanontaniana. anankiroa hafa. Meo anahy haingana. Ma- Tombontsoa roa hafa ary satria efa Ny amin'inona aloha teneniny le efa hoe avereno tsara. amin'ny Amin'ny Ay, fampiasana ato ny efa misy arona. mitady an'le fanoratana an'le izy H A R O O Le N A tombontsoa H. fanaovana le tsy reraka be. Tsy reraka be ianao mandeha mitady zavatra fa tonga dia hitanao mora Rehefa ho hita. avy izao ny krismasy, Ah, orana, embouteillage. Ary mba omeo aho zany dika. Za no niteny teo fa tsy alapa. Niara-niteny. Niara. Simba ny volon'ny bandy akama amin'izao orana izao. Misy an'ilay namantsika ao ambadika. Ie. Eo anelanela zay aloha mba avelantsika aloha mitina kely zareo. Vao nahazo loka ry zalahy dia nitapahana. Aleo aloha mitina kely. Ty fotsiny aloha tena vetivety a somary maikamaika kely fotsiny. Tamin'ny alahady a tery amin'ny tery amin'ny ina inona moa le Tery amin'ny inona moa le Kazamasina. inona le ry Ambohimanambola le ao aorianan'ny le mahazatra. Aorianan'io misy an'le anankiray le toerana Misy piscine? toerana Ah. hein toerana anankiray io tsy tadidiko ny anarany. Oh, inona moa zany? Nisy sac à dos mangamanga izay a. Sac à dos aloha. Tsy hita izay nandavonany a fa na na adino tao angamba le izy a. Dia misy misy papier ana golf mitondra ny loha titre hoe 57 35 TP a. Mahazo valisoa izay mahita le antsoy ity numéro ity 034 29 478 80 na atero aty amin'ny RDJ dia amena an'i Eric hoe fa omeko valisoa ianareo a, aza matahotra, tsy misy arakaraka fa daroka angamba aiza fa tsisy an'izany ka, tsisy tsisy arakaraka ka atero aty le izy na antsoy le numéro io a dia mifampiresaka ianareo a, tena misaotra tompoko. Tsara le chocolat. Ny assistance sociale indray tsika efa ela manko ny tsy niresaka an'izany zavatra izany. Dia mba fitinina kely sy le fotoana zany raha ohatra ka micro sy tonona mankaty. Ny GTSM dia manao an'le hetsika amin'ny alakamisy zoma miaraka amin'le sekoly anankiroa mampiofana travailleurs sociaux eto Madagasikara dia ny formation professionnalisante en travail social et développement eny Ankatso sy ny institut supérieur de travail social eny Mandrimena ary eo ambany fitahian'ny inclusion ankoatr'izay mpamatsy tohanany sorana eto ny fanohanany azy mba Dia moa zany nareo tsy inona mampahafantatra an'ity zavatra ity sa miantso ihany koa? Mampahafantatra satria misy fanasana le izy dia ivondronan'le mpiantsehatra rehetra matihanina hanavaozana sy hanatsarana sy hanamafisana. Satria afaka tonga dia tonga any zany. Satria norme Jereva tsara afaka hoe ianao tonga aty. dia tonga any. Tena ohatran'ny dadanay mihitsy le aza. Tena. Io zavatra maimaimpoana ny any aloha zany ary misy aloha Ah. ohatran'ny raha remise à niveau ataonareo ve sa hoe efa Misy atelier ifampizarana, misy olona panéliste isan-karazany zany atelier dia ifampizarazara Dadanay, samy maka an'le atelier Panéliste moa zany hoe anaovana azy. mpanely hevitra hoe mba afaka ma- Mpanely hevitra. Ah, fa le izy manko ny tena olana hitako hoe rehefa avy eo mandeha mankany amin'le tena le couche le mila an'le izy ve Fiza manahoana zay? loatra. Ny ankabetsahan'ny olona nasaina akao sy ny Ah. mpanao lalàna fotsiny ihany na mpitantana antsika malagasy a, fa ireo efa matihanina mietsetra eny amin'ny akany sy toby misy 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 an'ireo fitaizana ireny. olona mila Ah. an'le fanarahana ireo. Ah, oh, omeo kely ny minitra ny atsimo Alohan'ny- Ataovy zay fa tsy haiko ne zany. I Mbadika no tena maheno iny efa alohan'ny hidirana ny Arona rehefa avy eo indray dia ny azo tononina ny fotoanantsika amin'ny fahafolo ny volana desambra izao miaraka amin'ny Fiza loatra iarahana amin'ny tarika Somenada Mario Lifa za ao amin'ny Carlton no misy izany hetsika izany amin'ny fahafolo ny volana desambra manomboka amin'ny sivy ora alina ny tapakila Amin'ny dia firy mahery fa 35? amin'ny sivy pile ka tsy tsisy tsisy tsy hain'ny sianaka avy zany tonga dia fety fotsiny ny sianaka dia miaraka mihinan-kanina dia miaraka sy Carlton dia zay dia ny hetsika manaraka ihany koa etsy amin'ny trano bongo Milamina izay tsara nareo iarahana amin'ny Carlton ao? ah milamina tsara misy parking ah tsisy bagara io zavatra olona vao mba olona voagodagoda ny erika manao aminazy io fa tsy olona izy io ah ka izy io hoe ohatran'le anakiraika io hoe ah dia io zany ny fotoanantsika miaraka amin'ny ah, ny fotoana manaraka etsy amin'ny trano bongo izay iarahana amin'ny ah, label project izay ahitana ny ahitana ny RNB Soul ny taona 90 sy ny taona 80 2080 eo zany iarana amin'ny ekipan'ny Fabre sy ry tovovavy be dia be isany dia resaka hira soul fotsiny zany no atao amin'ny fotoana sy RNB izay anasantsika rehetra amin'ny faha telo fahadimy moa zany amin'ny zoma zao e. Amin'ny zoma zao ilay izy. Zoma zao fahatelo. Telo, fahatelo volana desambra etsy amin'ny tranobongo Tanjombato a, no misy an'izany ka dia anasantsika rehetra. Zay ny lahy. Zay ny lahy, zay ny lahy. Amin'ny zoma kika ao amin'ny Piment Café dia amin'ny alahady kika sy Aposta ao amin'ny PK Zéro. Mpanentana Ary za. amin'ny heriny zoma fa firy zany fa folo a, any amin'ny Sekay restaurant Nkay restaurant Nkay Nkay Frenkay any Manakara Goty io Goty zao. Et c'est sarcasme. Arina. Mena Arina. Ameko ray minitra sasany nareo mamitana. Ok, ataontsika ao anaty hoe anisan'ny tolotra tsy voateninay soamantsara angamba ny teo aloha teo dia misy an'ilay hoe ao amin'ny Arona rehefa mividy entana nareo an, dia misy an'ilay antsoina hoe assurance protection des utilisateurs. Pourcent le valeur an'le vidin'entana. Ohatra ny hoe mivarotra t-shirt 15 000 ariary nareo an, 2% an'io 15 000 ariary io 300 ariary. Fa Dia mijanona sofiny tony amin'le casse-bouche a. Tonga dia io mandoa zany le mpividy hoe raha hividy an'le t-shirt 15 000 ariary alohany an, dia 300 ariary alohany. Fa io ohatrany an, raha mandoa an'io 300 ariary io izy an, avy ny orana, kotsa tanteraka le t-shirt tsy azo ampiasaina, tsy raisin'le mpividy le izy an, dia le mpivarotra izay namoaka an'io t-shirt io an, n'inon'inona zany ny antony hoe anona tsisy excuse fa tonga dia ao anatin'ny 3 andro fara azo ny 15 000 ariary, ohatrany hoe lafiny ihany zany le izy. Dia io zany mahazo tombontsoa ny mpivarotra, mahazo tombontsoa ny mpividy. Hiteniteny foana ohatra hoe nianjera le nisy nandona le moto ohatra, nisy nandona le moto dia simba le entana noentina, dia ao anatin'ny Nianjera le 3 vehivavy andro dia simba le farafahaterany entana. fa tsisy hoe miandry assurance 3 volana herintaona, garantie assurance protection des utilisateurs io. Ao ary Zay travail le izy. sociaux. Travail sociaux. Ny sosialy eto Madagasikara no tena mahataraiky antsika. Izany no mahatonga anay vondron'ny travailleurs sociaux miezaka mampatsara an'io satria ny zava-misy no mahatonga antsika vendrambendrana ohatran'io, tsy mahay mampiasa an'ilay zava-misy. Hoe aiza ny Nefa- rano no mandeha. Hoe aiza ny rano mandeha. Ohatra izany hoe ny sanatrian'izany ny heverina hoe ho sembana ara-tsaina, tsy ampy loatra ilay mpanantona azy ka tsy mahafantatra ilay tena hainy ka mahatonga azy lasa Lazaina hoe vesatry ny izany. fiarahamonina. Fa Ohatra na- izay fantatsika rehetrarehetra, Rajery, jereo tsara ny tanany, nefa ny ahy iny tanany iny an, Fa ny gasy ara betsaka no jereo koa ny nahavitany tour du monde iny dimy, jereo koa ny fa fanonadala. tsy hoe taraikiraiky daholo ny olona rehetra akory an, fa Misaotra manana e. ny fahaizany daholo an, salanareo mirahalahy Misy isany fomba andraso tsika an, gasy koa. mahay miteny tsara sy mahafinaritra, Ie. mampahafinaritra. Ankasitrahany anareo Ilaina rehefa aloha hita izay. tamin'ity androany ity fa dia mametraka veloma mandra-piresaka tompokolahy. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mianjafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny. Tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur